You. Lord, I worship you. I worship you, for your name is holy, holy, holy. For your name is holy, holy, Lord. For your name is holy, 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 Lord. For your name is holy. Your name is holy, holy, Lord. For your name is holy, holy, Lord. For your name is holy. Your name is holy. Your name is holy, Lord. So holy, so holy. Your name is holy, holy, is the Lord. For your name is holy, holy, Lord. For your name is holy, holy is the Lord, holy is the Lord. For your name is holy. Your name is holy, Lord. For your name is holy, holy, Lord. For your name is holy, so holy, Lord. Let the weight of your glory cover us. Let the life of your river flow. Let the truth of your kingdom reign in us. Let the weight of glory, let the weight of your glory fall. Let the weight of your glory fall. Are you Lord God Almighty? Holy is the Lamb, holy is the Lamb. Amen. Hallelujah. Alleluia. Alleluia. For the Lord of the Lord. Let me go. Ao anatin'izany fiderana izany tsika nandratra an'i Jesosy hisaotra azy. Asandratsika izy amin'ny tombon'andro omeny antsika, amin'ny fitantanana omeny antsika. Hiditra amin'ny fiderana amin'ny profonde adoration tsika. Alléluia, sady hisaotra an'i Jesosy. Misaora ny Tompo anao amin'ny zavatra rehetra nataony amin'ny fiainanao, na nandritra ny vavaka rehetra nataontsika teto. Efa ho 2 semaines angamba zay dia efa nisy zavatra nataon'ny Tompo aminao. Ianao mety tsy mahatsapa fa misy fiovana ny fiainanao, fa ho tsapanao miandalana izany, fa ny Fanahy Masina no ampalalanao an'izany. Halleloia. Hidera an'i Jesosy tsika, hisaotra azy. Isaora azy ianao, manandrata azy ny anarany, fa be voninahitra ny Andriamanitra antsika, Andriamanitra be voninahitra, mahery. Alleloia, Andriamanitra izao rehetra izao. Alleloia. Hiditra nandratra ny Tompontsika ilay mipetraka amin'ny seza fiainanany masina. Na ianao hitsangana, na ianao andohalika, na ianao hipetraka, na ianao atorotoro, fanomezanao voninahitra an'Andriamanitra. Halleloia. Tahaka an'ireo olona 24 dia miakoka amin'ny tany, miakoka amin'ny tany, manome voninahitra an'Andriamanitra. Alleloia. Nandratra anao izay Tompo malalo, anome voninahitra anao izay Tompo. Ianao le mahery mahagaga, ianao le Tompony Tompo. Misaotra anao izay Jesosy io nanovanao ny fiainanay. Be dia be ny zavatra novanao ny fiainanay fa tsy fantatray, Jesosy malalo, na ny fanomezam-pahasoavana omenao anay, Jesosy io, nefa tsy fantatray izany. Tompo, ampahafantaro anay fa nanova ny fiainanay ianao ary nandrotsaka ny fanomezam-pahasoavanao aminay, Tompo malalo. Halleloia, halleloia. Tu es mon désir. Je ne veux que toi. Je veux que toi, Seigneur. Rien, non, rien ne peut Rien ne peut te remplacer. Halleloia. Tsisy toa anao, Andriamanitro, ary tsisy azo soloana ianao ny ato anatin'ny fonay, Jesosy io. Ianao rery ihany no anjaka ato anatin'ny fonay. Ianao rery ihany no anjaka ato anatin'ny fonay. Manjaka, Jesosy io, manjaka, Jesosy io, fa anao zay misandratra ny anaranao, misandratra, Jesosy io. Amin'izao fotoana izao isandratra eto ny anaranao e rabaseka rabababa, isandratra eto ny anaranao, Jesosy io. Sans toi, je ne peux vivre. Tu es tout pour moi. Oh Jésus, tu es tout pour moi, Seigneur Jésus. Tu es toi pour moi, tu es toi pour moi, Seigneur. Tu es pour moi. Tu es mon papa, tu es mon Seigneur. Je t'adore, je te loue, je te glorifie, Seigneur Jésus. Je te rends gloire à toi seul, Seigneur. Je ne peux pas vivre sans toi, Seigneur. Tenena amin'ny Tompo ianao fa tsisy tahaka azy, tsisy toa azy. Tsy afaka miaina ianao raha tsy eo izy. Tsy afaka manao nininona ianao raha tsy eo izy. Misandratra, Jesosy. Misandratra any amin'ny avo indrindra ianao. Misandratra ianao re babababababa. Ianao le mpanjaka ny mpanjaka. Ianao le mahery. Ianao le Andriamanitra na ivavanay. Oh, misandratra, Jesosy. Misandratra, Tompo. Misandratra any amin'ny avo indrindra ianao. Tu es tout pour moi, tu es tout dans toute ma vie, Seigneur. Je t'adore, je te loue, je te glorifie. Tu es mon Seigneur, mon vivant. Alléluia. Tu es vivant dans mon cœur, tu es vivant dans mon âme, dans mon esprit. Garde-moi près de toi. Garde-moi, Seigneur, près de toi. Alléluia. Oh, attire-moi à toi. Misaotra Tompo hatrany tsika amin'ny fiderana sy ny fanandratana azy. Alléluia. Manandratra anao izay Dada malala ô. Manandratra anao za Dada malala amin'ity alina ity. Satria Andriamanitro ianao Tompoko, ianao Mpanjakako ianao. Ianao namorona ahy, ianao namolavola ahy. Ianao nifidy ahy Jesosy ô. Manandratra anao foana raha mbola velon'aina amin'ny androm-piainako rehetra na mora na amin'ny sarotra. Na mora na amin'ny sarotra dia manandratra ny anaranao ilay Mpanjakan'izao rehetra izao. Tompo manam-pahefana ianao. Tompo mahery ianao. Tompo lehibe ianao. Tompon'izao rehetra izao ianao. Manandratra anao izay. Manandratra anao izay Jesosy amin'izao alina izao. Omenay voninahitra ny anaranao. Sandratra ny anaranao. Mpanjaka ny mpanjaka, Tompon'ny tompo, ho avy amin'ny voninahitra. Eto amin'ny fanatrehanao izay Tompo malala ô. Eto amin'ny fanatrehanao hanandratra anao ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianany masina. Ianao ilay mahita izao rehetra izao. Ianao ilay mibanjina izao rehetra izao. Mahita indray mipi-maso, mahalala ny zavatra rehetra na ny anatin'ny fonay ry fantatrao, ny ataonay ry fantatrao. Tsisy miafina eo anatrehanao. Ka tonga hanandratra anao izay Dada ô, hanandratra ny anaranao. Aleloia. Hidera Anao, hankalaza Anao, fa tsisy Tompo tahaka Anao, tsisy Andriamanitra toa Anao. Je vais t'adorer Seigneur, je vais t'adorer Papa, je vais te glorifier Seigneur Jésus. Ma raison de vivre, c'est de t'adorer. Je vais t'adorer, adore Seigneur, adore le roi des rois, adore celui qui revient bientôt, adore notre papa, alléluia. Ao anatin'ny fiderana dia manova ny fiainanao, mety tsy fantatsika zany. Ao anatin'ny ianao midera dia efa misy zavatra esorin'i Jesosy ao amin'ny fiainanao, izay tsy mety, izay toetra ratsy rehetra. Ianao midera Azy dia efa esoriny izany. Haleloia. Efa misy fanafana eo ianao anatin'ny midera. Derao ny Tompo. Ao anatinao midera dia mandositra ry Satana. Ao anatin'ny midera dia manala ny ratsy rehetra Jesosy. Midina Izy mijery anao. Midina Izy mijery anao. Haleloia. Ary masikir bakara bakar koski barara. E kara masiki kara bakara kara Haleloia. Midera anao izay Tompo. Midera anao izay Dada. Midera anao izay Jesosy. Manandratra anao izay. Manandratra anao izay. Hira ho anao izay. Hira ho anao izay Jesosy. Karababababababa. Hira ho anao izay Dada. Midira amin'ny fanatrehany bebe kokoa ianao anatin'ny fiderana. Hiditra amin'ny fiderana ianao, hiditra amin'ny fanatrehany bebe kokoa ianao amin'ilay toerana masina indrindra. Fa derao Jesosy. Alléluia. Oh, rabababababababa. Oui, t'adorer. Ma raison de vivre, c'est de t'adorer. Je vais t'adorer. Oui, t'adorer. Oh, je t'adore, Seigneur, je te loue, Seigneur. Toute ma vie, c'est de t'adorer. Toute ma vie, c'est de t'adorer. Toute ma vie, c'est de t'adorer, Seigneur. C'est la raison pour laquelle je vis, pour t'adorer, mon Dieu. Ouh, alléluia. C'est t'adorer, mon Seigneur. Je vais t'adorer. Je vais t'adorer toute ma vie, Seigneur Jésus. Raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je vis. Pour t'adorer, mon Dieu. Je vais adorer le Seigneur. Adorer le roi des rois eo amin'ny fanatrehany ianao dia tsapanao fa misy fiovana ny fiainanao. Ho tsapanao fa miditra amin'ny fanatrehana ianao. Eo amin'ny fiderana dia midina Jesosy. Midina mijery anao eo amin'ny fiderana. Satria Andriamanitra tampon'ny fiderana Izy. Manahoana ny fiderana ho Azy, ny fanandratana ho Azy. Asandrato Izy. Aleloia. Oh, oui, t'adorer. C'est la raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je vis. Pour t'adorer, mon Dieu. Raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je vis. Tout est blocage dans l'adoration, Jésus l'a débloqué. Tout est blocage dans l'adoration, Jésus est là. Il te bloque tout. Il te bloque tous les blocages. Alléluia. Mon Dieu. Pour t'adorer, mon Dieu. Alléluia. Pour t'adorer, mon Dieu. Wow, Jésus. Amen. Misy mieritreritra fa ao anatin'ny combat spirituel ihany na amin'ny fibebahana ihany vao manafaka ny Tompo. Alléluia. Ny fihevitro izy ny Tompo tsy mba fihevitrareo. Amen. Ne mets pas le Saint-Esprit dans les blocs, dans les limites. Il dit mais seulement quand c'est comme ça seulement que Dieu le pardonne ou comme ça seulement que Dieu le. Mais partout que tu adores le Seigneur en esprit, en vérité. Amin'ny fotoana rehetra ideranao ny Tompo dia misy fanafahana. Alléluia. Na miantso ny anarany fotsy ianao. En toi j'ai trouvé le salut. Na miantso ny anarany fotsiny ianao efa misy fanavotana sy famonjenao. Hoy ianao tsy haiko tsony aiza ny alehako. Hoy ianao tsy hitako tsony aiza ny lalaka alehako Jesosy eo. Fa eo Jesosy manokatra lalana. C'est ça veut dire, ce n'est pas que dans le pardon seulement, ce n'est pas que seulement tu fais le combat des spirituels quand Jésus descend. Mais l'Israël, vous avez vu ça, l'Israël, devant le Pharaon, devant les mers rouges. Alléluia. Moïse appelait le nom de Dieu. Israël demandait, appelle au secours devant l'Éternel. Oh, je veux t'adorer, Père. Et Dieu l'a descendu. Il a ouvert. Il a séparé la mer en deux. Oh, Alléluia. Nisy fanafana, fanavotana lehibe ho an'Israël. Ce n'est pas seulement que tu fais les combats. Ah non, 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 non. Même dans l'adoration. Jésus descend. Même dans l'adoration, tous tes problèmes, Jésus va résoudre. Alléluia. Tous tes problèmes, tous tes blocages, Jésus descend. Alléluia. Il te bloque tout. Nous t'adorons, Père, t'adorons, Père, nous t'adorons, Jésus, nous t'adorons, Papa. Père, nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Jésus. Oh, Alléluia. Jesosy miasa amin'ny fotoana rehetra. Zay nitenenany hoe miara-miasa mahasoa ny zavatra rehetra ho an'izay tia an'Andriamanitra. Alléluia. Fais attention à Tu es tes marches, le roi des rois. À tout ce que tu fais, à tout ce que tu parles, à tout ce que tu Tu es le penses. Seigneur des seigneurs. À toutes les choses devant le Seigneur compte. Alléluia. Et tu Même es devant Devant les gens qui ne connaissent pas le Seigneur, Dieu peut les parler à travers de eux. Alléluia. Ne dis pas que Dieu est très saint. Ne dis pas que Dieu est déjà arrivé. Alléluia. Kerabase. Père, nous t'adorons. Et nous t'acclamons. Père, nous t'acclamons. Je t'adore, Seigneur. Comme je suis, Seigneur, je t'adore. Je suis rien devant toi, Seigneur Jésus. Tsinontsinona Jesosy. Acclamons le Père, acclamons le Fils. Tahaka ny namoronanao ahy, noforoninao aho amin'izay ilaivanao ahy Jesosy eo. Izany no iderako anao Jesosy eo. Zay faram-pahaizako, zay faram-pananako, izany no iderako anao Jesosy eo. Merci Alléluia. pour ta fidélité. Merci pour ta bonté. Seigneur, merci pour ton amour. Oh, Alléluia. Tu m'as fait, Seigneur, je Oui, Seigneur. t'adore. Tu fais de grandes Ce choses que dans tu nos m'as vies. fait, mon âme, mon esprit, mon corps. C'est ça que je Approchons-nous du t'adore. Père. De tout mon cœur, papa. Ouvrons nos cœurs. De tout mon âme, Et de tout mon contemplons sa esprit, je sainte viens vers toi, Seigneur. Je viens vers toi, papa. Tout ce que je ne connais pas, Je voudrais t'inviter maintenant tout ce que je ne connais pas, de papa, tenir humblement et à prier. Parle-moi. Tout ce que tu veux enlever à moi, s'il ne t'appartient pas, enlève, papa. Détruis-le, Seigneur. Oui, maintenant, Détruis-le, Seigneur. Quand je Ton viens pour Créateur. T'adorer, Il je est prêt viens à te pour remplir de sa t'exalter, vie. Je viens pour glorifier ton nom, Seigneur Jésus. Et viens maintenant, Alléluia. approche-toi. À ses pieds, humilie-toi. Il est prêt maintenant à te visiter. Parle-lui. Parle-nous, De tout ton Seigneur. cœur. Visite-nous, Dis-lui. Seigneur. Alléluia. J'ai Tenenanao. entendu Tenena amin'i Jesosy ianao zay hetahetanao. Tenena amin'i Jesosy ianao zay fanirianao. Tenena amin'i Jesosy ianao zay et je hetahetanao. Réponds à ton Alléluia. Appel. Il y a quelque chose que Dieu a mis en toi. Donne-moi, C'est ça. Seigneur, C'est ça encore. Que de tu pouvoir peux là expérimenter adorer jour et nuit. Misy zavatra mipetraka Tompo ao anatsika. Misy tsika tsirairay avy io samy manana Oh, viens me alalan'ny Tompo atsika. Amen. Donne-moi de Misy zavatra mipetrany amintsika. Amen. Tsika tsy mahita zao fa Tompo malala. Hoe ty zanako ty napetrako ato anatiny hatramin'ny fahazazany, hatramin'ny ianao mbola tsy ary efa nomeny Jesosy ianao ohatra hoe ny fahendrena, ny fahalalana, fahazavan-tsaina. Alléluia. Dia iny nomeny Jesosy ianao iny noentinao hiderana azy, noentinao natonana Pour azy. que je puisse Alléluia. Jesosy tsy mila zavatra ngeza be fa zay anananao. Je veux Alléluia. T'adorer. Comme moi. Je ne connais pas même pas les français. Chante avec moi, Mais Père. qui me donne même l'esprit de l'intelligence. Et c'est lui qui me fait parler. Et je la même mot à mot, je l'adore. À tout ce que j'ai. À tout ce que j'ai. Alléluia. Oh, nous t'adorons, Saint-Esprit. Nous t'adorons, Dieu vivant. Alléluia. Nous t'adorons. Chante encore une fois. Adore ton Dieu. Alléluia. Père, nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Jésus. Nous t'adorons. Et nous t'adorons. Père, nous t'adorons. Jésus, nous t'adorons, papa. Nous t'adorons, papa. Nous t'adorons dans ma bouche, dans ma langue. Je vais pour t'adorer, Seigneur Jésus. Tu es glorieux. Tu es vivant. Nous t'adorons. Tu mérites d'être acclamé encore et encore, car tu es Dieu. Nous t'adorons. À toi la louange. À toi la Nous louange. t'adorons. À toi la C'est lui, c'est lui seul. Merci. C'est à lui seul la louange, l'adoration. Voyons, Père. Oh, rababababababababa. Envoie l'Esprit. Oh, l'Esprit. Et Dieu de l'Esprit. Chante avec moi. Et voici ma vie. Voici ma vie. Et voici mon cœur. Et voici mon cœur. Entiko aminao Jesosy ny momba rehetra. Et voici mon cœur. Entiko aminao ny momba rehetra Jesosy. Entiko aminao ny foko, ny fisainako. Entiko aminao ny fieritreretako. Entiko aminao Jesosy. Chez moi. Kasio zay Jesosy. Kasio zay Jesosy. Kasio zay Père, Jesosy. visite-moi. Visite-moi. Visite-nous Seigneur. Visite-nous Seigneur Jésus. Alléluia. Même dans l'adoration, en fiderana, Touche-moi. dia manasitrana Jesosy. Maintenant. Dans l'adoration. Maintenant. Alléluia. Hey. Ce n'est pas que tu as besoin beaucoup de sujets de prière, mais seulement un sujet de prière. Tu peux l'adorer, Seigneur Jésus, le soir jusqu'au matin. Tu peux l'adorer matin jusqu'au soir. Il y a des choses qui vont se passer dans ta vie. Il va enlever tout ce qui est mal dans ta vie. Il va changer, il va te changer toute ta vie. Alléluia. S'élève au-dessus. Alléluia. Reçois la gloire qui t'est due. Aza mieritreritra zavatra ngeza be. Efa manatona ny Tompo anao, manatona azy amin'ny fo torotoro, manatona azy amin'izay kely anananao, manatona azy amin'izay fahaizanao. Halleloia, halleloia. Na dia hoe fananana kely ihany ary nentinao. T'adorons, Seigneur. Halleloia. Hitan'ny Tompo zany, hitan'i Jesosy zany, dia zany nanandratany anao Davida, nanandratan'i Jesosy an'i Davida. Inona nandratan'Andriamanitra an'i Davida? Et qui me donne la joie. Ny fiderana, halleloia, ny fiderana zay nahay nidera an'Andriamanitra Davida. Tany am-piandrasan'ondry izy nidera an'Andriamanitra. C'est ça, c'est-à-dire tout ce que tu as, même petites choses, adore Seigneur. Ne cherchez pas une grande chose, c'est ça ton don, c'est ça ton don. Les choses qui est un peu, utilise ça pour le Seigneur. Ny fanomezam-pahasoavana omeny Jesosy ianao na kely ara iny no anandrato an Jesosy. Iny no ampiasao, fa iny ampiasanao iny no mitombo ampitomboiny Jesosy. Alléluia. C'est ça David. Alléluia. David tany am-piandrasan'ondry tany izy nidera an Jesosy, niandry ny ondry sady nidera, fa izany nanandrata ny Tompo azy ka nentiny teo amin'ny Saoly. Nidera koa izy tao amin'ny Saoly, fa rehefa tonga ny fanahy ratsy teo amin'ny Saoly dia izy no nidera, izy no nihira. Alleloia. Zany fahaizana kely tao amin'ny Davida nomen'Andriamanitra azy zany nanandrata an' Jesosy azy ho mpanjaka, zany nanandratan'Andriamanitra azy ho mpanjaka. Nenjeny Saoly izy, nenjeny Saoly izy, harabaseka rababa amin'izay rehetra ralehany. Oh Jésus, oh mon Jésus est là, mon Jésus, mon Jésus, je n'ai pas d'autre que toi, Seigneur, mon Jésus, mon Jésus, Jésus, mon Jésus, je n'ai pas d'autre que toi, Seigneur. Rabaske barararara. Oriambakare basiakarababa. Jésus est grand, il est grand, il est grand. Il n'est pas comme nous. Il n'est pas comme nous, il n'est pas comme nous. Dieu, il est Dieu, il est Dieu. Il est choisi David. Il a choisi David. L'esprit de jalousie entre dans les hommes. C'est l'esprit de jalousie. Alléluia. Il court derrière David partout. Un jour, David est devenu roi d'Israël. Alléluia. Devenu le roi d'Israël. Amin'ny kely. izay nananany, amin'ny kely nananany, tamin'ny herin'ny fiderana, tamin'ny hery izay nomen'Andriamanitra azy nandavoany an'i Goliata. C'est ça les dons de David. Il avait deux dons. Les dons. Les dons de combattre. Il y avait la force. L'esprit de la force. Il y avait l'esprit de la force. Il y avait l'esprit de l'adoration. Et c'est les deux dons qu'il a utilisés. C'est ça. C'est ça. Il faut utiliser tout ce que Dieu t'a donné. Et c'est là que Dieu t'utilise plus loin. Il va t'utiliser plus loin. Alléluia. Saotra Fanahy Masina. Jésus, mon Jésus, mon Jésus, mon Jésus, oh mon Jésus, il est mon Jésus, il est ton Jésus aussi, il est notre Jésus. Rabababa, tsy mitovy fanomezam-pahasoavana omeny antsika fa izay anananao no ampiasao, izany anandratan'ny Tompo anao, izany anandratan'i Jesosy anao, asandratra ianao mora tsy ampoizinao. Alléluia. Ne crains de rien, ne crains rien, ne crains rien, car Dieu est là. Dieu est là avec toi. Il est là avec nous. Il est là avec nous. Si vous Alléluia. connaissez, vous pouvez chanter. Je pense que vous connaissez d'ailleurs. Asandrato Jesosy amin'izay anananao. Derao Jesosy amin'izay anananao. On va se balancer. Anomezy voninahitra azy amin'izay anananao. Na akanjo io, na trano io, nininona io. Asandrato anomezy voninahitra an'i Jesosy. Na manana efitrano anankiray ianao, ataovy voninahitra an'i Jesosy anaovany asan'ny Tompo. Alléluia. Alléluia. Si. Ny amin'ny sakafo anananao, ampiasao an'i Jesosy ary zarao an'ny mahantra. Ny vola anananao, ampiasao an'i Jesosy. C'est ça les dons. Tout ça, c'est les dons que Dieu t'a donné. Tout ce que tu as utilisé. Tout ce que tu as utilisé pour Dieu. Ne regarde pas personne. Ne regarde pas que ça seulement pour mon pasteur. Ça seulement pour ma prophétesse. Non, il faut que tu donnes tout. Il faut que tu donnes. Dieu a dit, Jésus a dit, même les pauvres, tu dois donner. Ça veut dire ce n'est pas seulement que les gens qui t'aiment, que tu vas l'aimer. On va aimer tout le monde. On va aider tout le monde. C'est ça les chrétiens. Alléluia. Tout ce que tu as, tout ce que tu as, partage-les. Jean-Baptiste, il a dit, si tu as deux habits, donne un à tous ceux qui n'en ont pas les habits, ou tes amis qui n'en ont pas les habits. Donne un et l'autre à toi. Ça veut dire, izay anananao zarao. Manana anankiroa ianao, miakanjo zarao. Aza mijery hoe ity kely ity ihany ny anaty tsy zaraiko intsony. Non, il faut que tu partages. Et partage à tout ce qui n'en a pas. Ne regarde pas que lui là, il n'est pas prié avec nous. Elle là, elle n'est pas avec moi. Non, ce n'est pas ça. Tu dois donner à tout le monde que Dieu t'a envoyé vers toi. C'est l'amour. Tu as les dons de l'amour. Tu as les vokatry ny Fanahy Masina dia ny fitiavana. Alléluia. Zay nahatonga an'i Jesosy niteny raha nisy narary. Niantso izy ny ondry sy ny osy, ny ondry ankavanana, ny osy ankavia. Dia niteny Jesosy. Narary aho izy dia. novangianareo. Tany an-tranomaizina ao Izy dia novangianareo. Narary eo Izy dia notsaboinareo. Tsy nanan-kohanina ao Izy dia nomenareo hanina. Haleloia. C'est l'amour, l'amour, l'amour. Tsy nifidy olona ianao fa izay tianao ihany no tiavinao. Na izay mpiara-mivavaka aminao ihany no tiavinao. Ny fitiavana dia nataon'olona rehetra. Haleloia. Je suis riche, je peux voir ce que Jésus a fait pour moi. Hosanna, Hosanna, à l'agneau immolé. Hosanna, Hosanna, Jésus est ressuscité. Hosanna, Hosanna, à l'agneau immolé. Hosanna, Hosanna, Jésus est ressuscité. Raha Jesosy tonga tety ambony tany, tsy ho anao rery na ho ahy rery. Tonga Izy, tsy ho anao rery ny fanavotana, tsy ho ahy rery fa ho an'ny olona rehetra. Izany ilay fitiavana, tsy ho an'ny olona anankiray ihany ny fitiavana. Haleloia, fa ho an'ny olona rehetra. Misaotra Jesosy. Mahatonga azy fijaliana Izy. Tsy ho ahy rery fa ho antsika rehetra. Na ny malala na ny tsy malala. Mahatonga azy fijaliana Izy. Ho fanavotana anao. Ho fanavotana anao. Oh, merci Seigneur. Merci Seigneur. Isakarama, shakarama, karama. Oria baba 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 shakarama, sukarama. Ekarama, karima, sikarama, karama. Ekarama, sikarama, baba baba. Ressuscité. Hosanna, Hosanna, à l'agneau immolé. Hosanna, Hosanna, Jésus est ressuscité. On lève les mains. Hosanna, Hosanna, à l'agneau immolé. Hosanna, Hosanna, Jésus est ressuscité. Hosanna, Hosanna. Derao Jesosy tsika. Derao Izy maty ho anao. Ilay fitiavana lehibe nataony amiko sy aminao. Andriamanitra dia fitiavana. Andriamanitra dia fitiavana. Nafoy ny ainy sy anao. Haleloia. Ressuscité. Hosanna, Hosanna, à l'agneau immolé. Hosanna, Hosanna, Jésus est ressuscité. Hosanna, Hosanna. Raha maty Jesosy tsy ho an'i Israely ihany. Raha maty Jesosy tsy ho an'i Israely ihany fa ho antsika rehetra ety ambony tany. Haleloia. Mila manana an'izany fitiavana izany ihany koa izao sy ianao. Amen. Amen. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Il est vivant pour toujours. Efa nenjehin'i Saoly Davida. Il est ressuscité. Efa nenjehin'i Saoly Davida. Tany an-davaka niafina izy. Tany anaty ala niafina izy. Tamin'izany anefa izy dia efa nomen'ny Tompo. Nomen'ny Tompo ondry. Nomen'i Jesosy ondry. Alléluia. Poussons encore plus de cris de joie pour l'Éternel. Nomen'ny Tompo ondry izy. Ny ray aman-dreniny. Alléluia. Ireo mahantra, ireo tsy manana, ireo sahirana. Arabashekarababa. Nanantona an'i Davida. Ireo ny ondry niaraka aminy. Efa nisy niaraka aminy. Alléluia. Andriamanitra dia miasa mangina. Andriamanitra dia miasa mangina. Alléluia. Fanahy Saoly vao variana manenjika an'i Davida etsy. Alléluia. Saoly variana manenjika an'i Davida etsy. Ny Tompo efa miasa ao anatin'i Davida. Noho ny fanomezam-pahasoavana izay nomen'ny Tompo an'i Davida dia ny nandreseny ny fahavalo maro. Izany no nananan'i Saoly fialonana tao aminy. Izany no nananan'i Saoly fialonana tao aminy. Haleloia. Tsisy mahasakana ny herin'Andriamanitra rehefa hiasa Izy. Tsisy mahasakana ny herin'Andriamanitra rehefa hiasa Izy. Araba sekadababa. Oh rabababababa. Nialona ihany koa izy satria rehefa tonga ny fanahy ratsy tao amin'i Saoly. Nihira Davida, ny hira izay nohirainy dia nampandositra an'ilay Satana tao anatiny, ny fanahy niadalana tao anatin'i Saoly. Haleloia. Ny hira dia misy hery, ny fiderana dia misy hery, ny fanomezam-pahasoavana izay nomen'ny Tompo Andriamanitra an'i Davida no nampiasainy. Nanandratan'Andriamanitra azy. Nanandratan'Andriamanitra azy. Jésus. Il est Dieu. Il est Dieu. Il n'est pas comme nous. Il n'est pas comme nous. Il est Dieu. Il est Dieu. Il peut changer un instant toutes les choses. Il peut changer tout un instant. Alléluia. Nieritreritra Saoly fa ny fanenjehana azy no hahafaty an'i Davida. Aiza nanandratan'ny Tompo an'i Davida mpanjaka. Nisandratra ny anaran'i Davida hatrany amin'ny firenena rehetra. Nisandratra ny anaran'i Rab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 a. Oh Rabaseka-riababababababa. Il avait l'esprit de l'adoration. Il avait l'esprit de la force. Il est combattant. David est combattant. Alléluia. Arabasikarabagarabassarababa. Nialona azy ny rahalahiny. Izany ihany koa tamin'i Kaina sy Abela. Jésus. Kaina. Nialona an'i Abela. Satria nankasitrahan'Andriamanitra ny fanatitra noentiny. Izany ihany koa ny ao anatintsika indraindray. Mialona ny rahalahintsika sy ny rahavavintsika. Haleloia. Fa raha ao anatin'izany ianao, mila mibebaka. Raha ao anatin'izany ianao, raha ao anatin'izany ianao, mila miala, mila miala amin'izany. Haleloia. Fa ny Tompo afaka mampiasa ny olona rehetra, na ny vato aza afaka ampitenenina. Andriamanitra Haleloia. zay zanaka Nahatonga an'i Kaina namono an'i Abela. Haleloia. Izany ihany koa ny alonan'ireo rahalahin'i Josefa an'i Josefa, ka navidin'i Josefa, fa heverin'izany no hahafaty ny hosotra ao anatiny. Haleloia. Ny hosotra izay omen'ny Tompo anao. Haleloia. Ny hosotra izay omen'i Jesosy anao tsisy afaka maka an'io. Tsisy afaka maka an'io. Fa ny fahendrena hitondranao an'io. Ny fahendrena hitondranao an'io no arovanao an'io. Haleloia. Ny rovan'ny Tompo anao. Fa i Saoly tsy nanam-pahendrena ka nesorina taminy ny fanahy izay tao anatiny. Dia ny fanahin'Andriamanitra. Haleloia. Amasino aho, Fanahy Masina, Fanahy Masina, midina manatreha anay, midina mitariha anay, feno izahay tonga eto, fenoy ny fanatrehanao. Fanahy Masina, Fanahy Masina, midina manatreha anay, midina mitariha anay, feno izahay tonga eto, fenoy ny fanatrehanao. Misaotra Fanahy Masina. Hangataka antsika ny Fanahy Masina ao anatin'izany. Nidera an'i Jesosy tsika teto. Alléluia, isaorantsika ny Tompo mandritra an'izay 50 minutes izay. Ny fanandratantsika azy. Alléluia. Izao fotoana izao tsika hangataka ny Fanahy Masina. Hangataka ny Fanahy Masina tsika. Alléluia. Fanahy Masina midina anatrika anay. Fanahy Masina midina hiteny aminay. Fanahy Masina midina hiaraka aminay. Fanahy Masina midina meno anay. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay amin'izao fotoana izao Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Misaotra amin'ny fiderana izay nentinao tao Tompo. Mangataka ny Fanahinao Masina hidina eto izay. Mangataka ny Fanahinao Masina izay hiaraka aminay eto. Fanahinao Masina hiteny aminay. Fanahinao Masina hananatra anay. Fanahinao Masina hiteny araka izay sitraponao. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina mino anay, midina hitady midina mino anay, fenoy izay Fanahy Masina, fenoy izay Fanahy Masina, angatao ny Fanahy Masina amin'izao fotoana izao mino anay, angatao ny Fanahy Masina, fa tsy omeny Fanahy osa isika fa Fanahy mahery, Fanahy mahery no omeny anao, Fanahy mahery no omeny anao. Fanahy Masina ô fenoy izahay. Fanahy Masina ô fenoy izahay. Fanahy Masina ô tariho izahay. Fanahy Masina ô tariho izahay. Fanahy Masina ô mamenoa anay. Mamenoa anay Fanahy Masina. Mamenoa anay Fanahy Masina. Fenoy ny fanatrehanao izay. Fenoy ny fanatrehanao izay. Fenoy ny fanatrehanao izao fotoana izao. Fanahy Masina tonga eto izay mangetaheta anao. Tonga eto izay mangetaheta anao. Tonga eto izay mitady anao. Tonga eto izay mangetaheta anao mitady anao. Midina Fanahy Masina meno anay. Midina Fanahy Masina meno anay. Midina Fanahy Masina meno anay. Midina Fanahy Masina. Hosoro izay Fanahy Masina. Hosoro izay Fanahy Masina. Hosoro izay Fanahy Masina. Midina meno anay. Midina meno anay. Midina hitarika anay. Midina Fanahy Masina. Mangetaheta anao izay. Mangetaheta anao izay. Mangetaheta anao izay. Mila ny fanatrehanao izay. Mila ny fanatrehanao izay. Mila anao izay Fanahy Masina. Aoka ianao hameno anay. Hameno izay rehetra banga ao anatinay. Hameno ny jiaby ao anatinay. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina hameno anay. Midina Fanahy Masina hameno anay. Midina Fanahy Masina hananatra anay. Midina Fanahy Masina fa mangetaheta anao izay. Mangetaheta anao izay Dado. Mangetaheta ny fahafenoanao. Aoka Ianao hameno ny tokantrano misy anay, ny toerana misy anay, ny tenanay, ny fanahinay. Fenoy izay Fanahy Masinao, fenoy izay Fanahy Masinao, fenoy izay Fanahy Masinao. Mila ny fanatrehanao, mila ny fanatrehanao, mila ny fanatrehanao, mila ny fanatrehanao. Midira Fanahy Masina meno anay, midira Fanahy Masina meno anay, midira Fanahy Masina hiteny aminay, midira Fanahy Masina ô. Henoy Ianao izay, henoy Ianao izay, henoy Ianao izay, henoy Ianao izay Fanahy Masina ô. Alléluia. À jamais il sera. Jamais il sera. L'agneau sur le trône. L'agneau sur le Misaotra Fanahy Masina ô. Misaotra Fanahy Masina ô. Misaotra fahafenoanao. Misaotra fahafenoanao. Midira Fanahy Masina ô. Midira Fanahy Masina ô. Midira Fanahy Masina ô. Ianao no hameno anay Fanahy Masina ô. Ianao no hameno anay Fanahy Masina ô. Haleloia. Feno izay mangetaheta dia ho fenoinao. Izay rehetra mangetaheta dia ho fenoinao. Izay rehetra mangetaheta ho fenoinao. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Je fléchis les genoux. Je fléchis les genoux. Pour t'adorer toi seul. Amen. Alléluia. Hiditra amin'ny fibebahana antsika. Hifona antsika amin'izao fotoana izao. Izay rehetra ataontsika tsy araka ny sitrapon'ny Tompo dia hifona antsika avy satria ny Tompontsika dia mpamindra fo, mpamela heloka. Amen. Izay manantona Azy Izy dia tsy mba laviny mihitsy. Tsika manantona Azy ka mahatsapa tena fa diso dia mibebaka dia mihaino antsika ny Tompo. Ka n'inona izany ny fahotanao rehefa manantona an'i Jesosy ianao dia vonona Izy hamela ny helokanao rehetra. Alléluia. Andriamanitra Tompo Rainay tsara indrindra any an-danitra ô. Mbola mandohalika eto anatrehanao izay mifona mibebaka Jesosy ô. Amin'izay rehetra nataonay tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Amin'izay rehetra nataonay Jesosy ô ka nampalahelo anao. Mifona izay Jesosy ô raha nampalahelo ny Fanahinao Masina. Mifona izay Jesosy ô raha nisy zavatra nataonay ka nampalahelo ny Fanahinao Masina. Mibebaka izay mangataka famindram-po avy aminao Jesosy ô. Mamelà ny heloka Jesosy satria olombelona mpanota izay Tompo malala ô. Manatona anao amin'ny fo torotoro Jesosy ô. Mitondra ny heloka rehetra ny fahotana rehetra eto anatrehanao. Mifona ihany koa Jesosy ô ny amin'ny fonay Jesosy ô. Ny fonay Jesosy ô diovina na fo madio mandrakariva na amin'iza na amin'iza na amin'ny mankahala anay na amin'izay tsy tia anay na amin'izay manenjika anay. Meo fo madio izay Jesosy ô. Mifona amin'ny fieritreretana Jesosy ô. Fieritreretana maloto rehetra, fieritreretana tsy mendrika mankahala Jesosy ô. Ifonako eto anatrehanao Jesosy ô. Diovy ny fisainako, diovy ny lelako Jesosy ô. Ny lelako Jesosy ô, raha rehetra izay naloaka ny vavako Jesosy ô, ka nampalahelo anao Jesosy ô. Ny lela miteniteny foana rehetra, ny lela tsy mendrika rehetra, ny teny manozona rehetra, ny teny miteny ratsy rehetra, teny mifosafosa rehetra, fonako eto anatrehanao Jesosy malala ô. Mamindrà fo amiko, mamelà ny heloko Jesosy ô. Tompo ô, mifona ihany koa Jesosy ô, ny amin'ny fahatezerana, mba omenao fo madio mandrakariva Jesosy ô. Hiala ny fahatezerana rehetra, hiala ny fahatezerana rehetra Jesosy ô. Fa izany rehetra izany dia pieza rehefa Satana Jesosy hanavoana anay. Ka diovy mandrakariva izay Jesosy ô. Diovy mandrakariva ny fonay Jesosy na amin'iza na amin'iza. Tompo malala ô. Fony eto anatrehanao Jesosy ô. Amin'izay rehetra raisin'ny tananay, amin'izay rehetra nalehan'ny tongotrinay Jesosy ô. Ny toerana nalehanay, ny tanana izay nitady zavatra maloto na tsy araka ny sitraponao Jesosy dia mibebana eto anatrehanao. Mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay Jesosy ô. Tompo ô, amboary mandrakariva, avaozy mandrakariva izay, satria Jesosy ô tsy mendrika, satria Jesosy ô tsy mendrika, manoto izay Tompo malala ô. Miovaova izay Jesosy malala ô. Koa mamelà anay Jesosy ô. Mamindrà fo aminay Tompo ô. Mangataka famelan-keloka avy aminao Jesosy ô. Fanadiovana avy aminao Jesosy ô. Famindram-po avy aminao Jesosy malala ô. Ka dia misaotra Tompo ô. Mankasitraka Jesosy malala ô. Alléluia. Amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika hifona ho any ankohonantsika. Hifona. Ifonantsika mimadika eto anatrehan'ny Tompo ny ankohonantsika. Hifona manokana izay Jesosy ao ny ankohonanay, ny zanakay, ny ray tampo aminay, ny ray aman-dreninay. Mibebaka izay Jesosy ô, mifona izay Jesosy ô, ho an'ireo zanakay, ray tampo aminay, ray aman-dreninay Jesosy ô. Mifonana eto anatrehanao Jesosy ô, satria tsy mendrika anay tsy ny anaranao, tsy mendrika anarona ny anaranao, fa mamelà ny heloka an'izy ireo Jesosy ô, mamelà ny heloka ny zanako Jesosy ô, mamelà ny heloka ny ray tampo amiko, ny ray aman-dreniko Jesosy ô. Aoka ianao Jesosy hiditra an-tsehatra, ianao no mahay manova Jesosy ô, ireo fonako ireo, fa izaho dia fitaovana fotsiny ihany Jesosy ô, fitaovana fotsiny ihany manatona anao Tompo ô. Fonako izay Jesosy amin'izao fotoana izao ho an'ny firenenay. Jesosy ô, mifona manokana ho an'ny firenena malagasy Jesosy ô, ao anatin'ny fifidianana amin'izao fotoana izao. Mangataka Jesosy ô, ny filaminana Jesosy ao amin'ny firenenay. Tompo ô, mifona amin'ny kolikoly manjaka ao amin'ny firenenay, ny ady politika rehetra. Jesosy ô, mibebaka mifona eto anatrehanao Tompo malala ô. Ianao Jesosy ô no mahay manova ny firenenay. Izahay Jesosy ô dia mitondra am-bavaka izany andro aman'alina eo anatrehanao. Amindrafo Jesosy ô. Mifona amin'ny adiady rehetra manjaka ao amin'ny firenenay. Satria Andriamanitra Tompo tsy tompon'ny fikorontanana ianao fa tompon'ny filaminana. Koa manjakà Jesosy ao amin'ny fireneko. Manjakà Jesosy ao amin'ny fireneko. Misaotra Jesosy. Aleloia. Hifona ihany koa tsika amin'ny firenena izao tontolo izao a. Aiza n'aiza izany hibebantsika eto anatrehan'ny Tompo. Jesosy eo mifona eto anatrehanao amin'ny firenena rehetra maneran-tany. Firenena Eoropeana, Amerikana rehetra, firenena Eoropeana, firenena Arabo, firenena Afrika, firenena Aziatika, hibebako eto anatrehanao Jesosy. Hifonako eto anatrehanao Jesosy amin'ny firenena Israely, Palestina. Hifonana eto anatrehanao Jehovah anatin'ny ady tsy mifankahazo, tsy mifanara-tsaina. Jesosy ô, mpamindra fo, mamela heloka ianao. Aoka ny tananao Jesosy ô, aoka ny tananao Jesosy hetratrehtra handamina Jesosy malala ô. Tompo ô, Amindrafo Jesosy ô, mamindrafo Jesosy ao amin'ny filoham-pirenena rehetra maneran-tany, izay rehetra ao anatin'ny occultisme, franc-maçonnerie, illuminati, izay rehetra ao anatin'izany dia miambany eto anatrehanao Jesosy satria mpamindra fo mpamela heloka ianao Tompo. Dia misaotra Jesosy ô, mankasitraka Jesosy ô. Aleloia. Amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika mbola hifona, hifona tsika ho an'izay rehetra ao anatin'ny Ifonantsika eto anatrehan'i Jesosy izay rehetra ao anatin'ny ady tokantrano, misy ao anatin'ny tokantrano nefa tsy milamina, korontana lava. Aleloia. Misy rahavavy zao zao dia nandefa message amiko ao anatin'izany dia entsika ao amin'i Jesosy ny Tompo anie handamina ny tokantrano rehetra tsy ho azy irery ihany fa izay rehetra ao anatin'ny tokantrano mikorontana, ao anatin'ny tokantrano mikorontana. Haleloia. Jesosy malala ô, fony eto anatrehanao izay Jesosy ao an-tokantrano rehetra Jesosy ô, ao anatin'ny adiady amin'izao fotoana izao, ao anatin'ny tany Jesosy ô, hisaraka ny mpivady ianao Jesosy ô, tsy tompon'ny fikorontanana fampirisarahana fa mampihavana ianao Jesosy araka ny teninao ao Matio toko fahadimy fa sambatra izay mpampihavana fa izy no atao hoe zanak'Andriamanitra Jesosy ô, ka mifono izay Jesosy ô, ho an'ny tokantrano Trano mikorontana misy ady amin'izao fotoana izao Jesosy ô. Ianao handamina Jesosy ô. Hitanao manokana Jesosy ô. Rahavavy izay nangataka vavaka Jesosy ô. Ianao hitratsetra Jesosy ô. Ka handamina ny tokantranony Tompo malala ô. Aleloia. Mbola hifona hatrany tsika. Hifona ihany koa tsika ho an'izay ao anatin'ny Ao anatin'ny ankohonana miady. Misy ankohonana iray fa tsy mifankahazo an. Ny ohatra hoe mpirahavavy, mpiray tampo, anatin'izany ny ohatra hoe rahavavin'ny maman'ny, ohatra hoe ray aman-drenintsika, ny avy amin'ny ankohonan'ny papantsika. Ohatr'izay izany an, haintsika amin'i Jesosy an, misy mikorontana, misy rahavavy koa izao nandefa message amiko ao anatin'izay. Ka haintsika amin'i Jesosy an, Jesosy handamina ny korontana rehetra eo amin'ny ankohonany tsirairay avy. Mety tsy ho azy irery ihany fa misy koa manandrify an'izany. Ny Tompo hitratrehitra, aleloia. Jesosy malala ô, mbola mifona izay Jesosy ho an'izay rehetra manana ady. Eo amin'ny ankohonana Jesosy ô. Tsy mifankahazo ny ankohonana, mifanenjika Jesosy ô. Mifankahala Jesosy malala, mitabataba ady isan'andro. Ifonako eto anatrehanao manokana Jesosy ô. Ary mangataka filaminana avy aminao Jesosy ô. Hitanao manokana Jesosy ô. Ny rahavaviko izay nangata-bavaka Jesosy ô. Ny andaminanao ny ankohonany. Ka midira an-tsetra ianao Jesosy, handamina ny ankohonany Jesosy ô. Hilamina ny ankohonany Jesosy malala ô. Satria ianao izay mangataka aminao dia henoinao Jesosy malala ô. Jesosy ô, tsy ho azy irery ihany fa izay rehetra ao anatin'ny adin'ny ankohonana, ady tany, ady harena, izany Jesosy ô no manjaka. Tompo malala ô, amindrafo Jesosy, alamino Jesosy ô ny problème rehetra, ny ady rehetra, tsy fankazahoana rehetra, alamino Tompo malala ô. Misaotra Jesosy ô. Alléluia. Amen, amen. Vavaka ihany koa tsika ho an'izay rehetra. Eo ihany koa nisy nangata-bavaka ihany koa. Ny tsy manan-janaka, ny tsy mahazo zanaka. Alléluia. Jesosy dia nanome zanaka an'i Saraha Andriamanitra. Nanome zanaka an'i Ana izy. Nanome zanaka izy, nanome an'i Samsona. Alléluia. Ka Andriamanitra antsika dia manan-karena. Alléluia. Mieritreritra Saraha fa tsy teraka. Mieritreritra Ana fa tsy teraka. Fa mbola nomen'Andriamanitra zanaka. Ka hangataka antsika hifona aloha antsika ho an'izay olona rehetra ao anatin'izany. Satria misy tsy mahazo zaza mihitsy. Misy antony matoa tonga izany fa ny Tompo anie hamindra fo hamela ny helokany ary hanome zanaka azy. Alléluia. Hivavaka antsika. Tompo mahalala ny rahavavy izay nangata-bavaka an'izany. Ny anjely mahita. Alléluia. Tompo mahita ny Fanahy Masina mi-localise ny toerana izay misy azy. Jesosy malala ô, eto dia mbola mifona ihany koa Jesosy ô. Ho an'ny rahavavy izay nangata-bavaka Jesosy ô. Ny amin'ny tsy fahazoan'ny zanaka Jesosy ô. Tompo malala, Ianao no mahalala ny antony, Ianao mahafantatra fa ifonako eto anatrehanao Jesosy, ibebako eto anatrehanao Tompo, satria mpamindra fo Ianao Tompo. Niniana ny nataony Jesosy, niniana ny heloka vitany dia ifonako eto anatrehanao Jesosy. Mamindra fo aminy Ianao Jesosy malala. Jesosy ô, ny angatahanay Jesosy ô, dia mba henoinao ny vavaka satria mitaraina aminao andro aman'alina izy Jesosy ô. Ny azo zanaka, ny azo taranaka, Ianao ilay nanome zanaka an'i Saraha, nanome zanaka an'i Ana, Jesosy ô mbola hanome zanaka azy ihany koa. Ary izay rehetra mangetaheta te hanan-janaka Jesosy ô, amin'ity taona ity dia omenao zanaka. Amin'ity taona ity dia omenao zanaka Jesosy ô. Omenao vanginao tahaka ny namanginao an'i Abrahama no hamanginao an'izany olona izany ihany koa Jesosy ô. Izay rehetra nangataka vavaka Jesosy ô, dia omenao izany Tompo malala ô. Satria Andriamanitra mpihaino vavaka ianao. Misaotra Jesosy. Alléluia. Amen. Hifona antsika ho an'ny tanora, ny tanora rehetra ao anatin'ny fijangajangana, fisotroana toaka, foana zava-mahadomelina. Maro ny tanora simba ao anatin'izany fa antsika misoram-banga mifona ho an'izy ireny. Jesosy ô, mifona manokana Jesosy ho an'ny tanora na ny olon-dehibe aza Jesosy ô, mbola ao anatin'ny fijangajangana, tokantrano maso, fangalara-badin'olona ifonako eto anatrehanao, ifonako eto anatrehanao Jesosy ô, izay rehetra ao anatin'ny fisotroana zava-mahadomelina, fofana sigara, fisotroana toaka, Jesosy ô, mifona eto anatrehanao, mbola ao anatin'ny fiainan'ny filibana Jesosy ô. Tsy mandeha araka ny sitraponao Jesosy ô, ka dia fonany eto anatrehanao, satria mpamindra fo, mpamela herika ianao Tompo ô. Mamindrà fo Jesosy, mamindrà fo Jesosy. Tompo ô, ny angatahana dia famelan-keloka avy aminao Jesosy ô, satria maro ny tanora simba, maro ny tanora mivarilavo Jesosy malala ô. Mieritreritra fa izany no hahavoavonjy ny tena Jesosy ô, mifona ho an'izy ireny izay Tompo noho ny tsy fahalalany, noho ny tsy fahafantarany. Mpamindra fo, mpamela heloka ianao. Misaotra Tompo. Alléluia. Amen, amen, amen. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Alléluia. Amen, amen. Handatsaka ny ran'i Jesosy tsika amin'izao fotoana izao. Ran'i Jesosy handrakotra antsika. Ny fifohana rehetra nentintsika teo dia angatahantsika ny ran'i Jesosy hanadio na ny olona eto amintsika na ny olona tsy eto amintsika dia angatahantsika ny ran'i Jesosy satria ny ran'i Jesosy tsy ho antsika ihany fa ho an'ny olona rehetra. Ny ran'i Jesosy marina fa ny olona izay mahatsapa tena hoe hiova no manjaka ny ran'i Jesosy kanefa kosa ny ran'i Jesosy ihany koa dia afaka manafaka olona amin'ny fahotana, mamonjy ny olona amin'ny tsy fahalalana. Haleloia. Arakaraka ny vavaka ataontsika dia ny ran'ny Tompo no miasa mety amin'ny olona tsy fantatsika. Amin'ny vavaka ataonao no ikasihan'ny olona. Amen. Vavaka antsika. Jesosy ô mangataka ny ranao an Jesosy ô hiasa. Ranao Jesosy ô handrakotra ny ranao hanadio an Jesosy ô ny tenako. Diovy amin'ny ranao ny fisainako, ny lelako, ny sofiko, ny masoko, ny fisainako. Ran'i Jesosy mandrakotra manodidina ahy. Ran'i Jesosy mikoriana amin'ny tenako, amin'ny vatako, amin'ny foko. Ran'i Jesosy amin'ny tanako, amin'ny tongotro. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mikoriana, ran'i Jesosy mikoriana, ran'i Jesosy mikoriana, ran'i Jesosy mikoriana aty anatiko, ran'i Jesosy mikoriana aty anatiko, ran'i Jesosy mikoriana amin'ny vatako. Ranao Jesosy ô, ranao Jesosy mikoriana. Ranao Jesosy mikoriana, Ranao Jesosy mikoriana amin'ny tenako, Ranao Jesosy manadio ny tenako, Ranao ihany koa Jesosy amin'izao fotoana izao, afafy any amin'ny ankohonako, Ranao Jesosy afafy any amin'ny zanako, amin'ny ray tam-po amiko, ray aman-dreniko, Ran'ny zanak'ondry, Ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, Ran'ny zanak'ondry, Ran'ny zanak'ondry, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, koriana amin'ny ankohonako, manodidina ny ankohonako, miaro ny ankohonako, Ranao Jesosy afafy amin'ny fireneko, Ranao Jesosy afafy amin'ny fireneko, Ranao Jesosy afafy amin'ny fireneko, ao Madagasikara, ny Ranao Jesosy, Ranao Jesosy afafy, afafy ihany koa ny Ranao Jesosy malala, any amin'ny firenena maro samihafa Jesosy. Ranao Jesosy eo afafy, Ranao Jesosy afafy, Ranao Jesosy afafy Jesosy eo amin'ny firenena n'aiza n'aiza. Ranao ihany koa Jesosy afafy amin'ny zanakao rehetra izay manana olana, manana ady, ady eo amin'ny tokantrano, ady eo amin'ny ankohonana, amin'ny tsy fananan-janaka. Ny Ranao afafy Jesosy eo. Ampisotroy ny Ranao Jesosy eo. Ampisotroy ny Ranao ny tsirairay avy Tompo, satria ny Ranao dia manao miracle, ny Ranao dia avo, ny Ranao dia manafaka. Ranao dia mamonjy ho an'izay rehetra voafatotra, izay rehetra mbola anatin'ny filibana, fisotroana, fijangajangana. Ranao Jesosy manafaka, Ranao Jesosy mamonjy, fafan'ny Ranao Jesosy, fafan'ny Ranao Jesosy any amin'ny toerana maro samihafa, any amin'ny hopitaly, any amin'ny tsena, eny an-dalambe. Ranao Jesosy afafy, Ranao Jesosy afafy, Ranao Jesosy afafy, Ranao Jesosy afafy. Fafin'ny ranao Jesosy ô manerana, manerana Jesosy ô n'aiza n'aiza Tompo malala amin'izao ora sy fotoana izao Jesosy ô. Afafiko ny ranao izao trano izao, afafiko ny ranao Jesosy amin'ny fondation izao trano izao, ranao Jesosy afafy amin'ny rindrina, amin'ny varavarana, amin'ny varavarankely, ranao Jesosy tsy hisy afahan'ny fahavalo miditra, ran'i Jesosy mikoriana, ran'i Jesosy mikoriana amin'ny atmosphère amin'izao trano izao, ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy koriana, ranao Jesosy koriana, koriana ny ranao Jesosy, koriana amin'ny ranao Jesosy, ranao manadio, ranao manasa, ranao Jesosy, koriana amin'izao toerana izao, koriana amin'izao trano izao, ran'ny zanak'ondry, ran'ny zanak'ondry, izay rehetra tsy avy aminao dia efa foananao Jesosy, koriana ny ranao Jesosy, koriana ny ranao Jesosy, miaro anay, momba anay ny ranao. Ranao Jesosy, koriana amin'ny atmosfera rehetra Jesosy, fafy amin'ny atmosfera Jesosy, any ivelany Jesosy, raha vao mivoaka zay Jesosy dia ny ranao miaro anay, ny aretina rehetra fafin'ny fahavalo dia miaro anay ny ranao Jesosy, eny amin'ny fiara izay alehanay dia ny ranao miaro Jesosy, eny an-dalana alehanay dia ny ranao miaro Jesosy, amin'izay rehetra anaovanay, akanjo anaovanay, kiraro anaovanay, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy koriana, ran'i Jesosy koriana. Haleloia. Haleloia. Misaotra Jesosy. Amin'izao fotoana izao tsika hisotro ny ran'i Jesosy. Hosotrointsika ny ran'i Jesosy. Sotroy ny ran'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Haleloia. Aleloia. Sotroiko ny ranao Jesosy o. Sotroiko ny ranao Jesosy o. Koriana aty anatiko. Sotroiko ny ranao Jesosy o. Koriana aty anatiko. Sotroiko ny ranao Jesosy o. Koriana aty anatiko. Ran'i Jesosy mikoriana aty anatiko. Sotroiko ny ranao Jesosy o. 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 Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy sotroiko. Manadio ny anatiko rehetrarehetra. Ny aretina rehetra Jesosy. Ny aretina rehetra Jesosy mitady hitsimoka ao anaty ny ranao Jesosy manafoana izany. Ranao manafoana izany Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ran'ny zanak'ondry tsisy kilema. Ran'ny zanak'ondry tsisy kilema. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ranao mahery sotroiko. Ranao mahery sotroiko. Ranao mahery sotroiko. Ranao mahery sotroiko. Ranao manafaka sotroiko. Ranao manafaka sotroiko. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ran'ny zanak'ondry tsisy kilema. Ran'ny zanak'ondry tsisy kilema. Sotroiko ny ran'i Jesosy. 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 Ranao Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy sotroiko. Ranao sotroiko Jesosy. Hanafaka hanadio ahy. Hanafaka hanadio ahy. Hanasa ny ranao Jesosy. Hanasa ny ranao Jesosy. Ran'ny zanak'ondry tsisy kilema. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Misaotra amin'ny ranao Jesosy. Misaotra ny ranao Jesosy. Ranao ilay mahery. Manadio manasa ny akanjoko. Manadio ny manasa ny akanjoko Jesosy. O hangatsakatsaka adio Jesosy ny akanjoko. Adio hangatsakatsaka anoloanao Jesosy ny akanjoko. Sesy karasy teroa. Ekarabakarabo shekarabakeo shekarabaka. Adio hangatsakatsaka Jesosy ny akanjoko Jesosy. Ny fitafiako Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy ny amin'ny ranao. Misaotra Jesosy amin'ny ranao. Misaotra Jesosy amin'ny ranao. Misaotra Jesosy amin'ny ranao. Misaotra Jesosy ny amin'ny ranao. Haleloia. Haleloia. Andeha hanolo-tena antsika amin'izao fotoana izao. Atolotritsika an'i Jesosy ny tenantsika ho fanatitra velona masina ankasitrahan'Andriamanitra satria ny tenantsika dia tempoliny. Tempolin'i Jesosy ny tenantsika. Ka efa nangataka antsika teo ny rano nanadio antsika dia atolotritsika ny tenantsika amin'izao fotoana izao ho fanatitra velona ho an'i Jesosy irery ihany. Manomboka izao ny tenantsika dia ho Azy irery ihany izay rehetra ataontsika. Izay rehetra ataontsika dia ho an'i Jesosy, ho voninahitry ny Jesosy. Aleloia. Jesosy malala ondre je manolotra ny tenanay Jesosy ho fanatitra velona masina ankasitrahanao. Raiso Jesosy ny tenako, anjakao Jesosy ny tenako fa tsy izaho intsony ny velona fa ianao ny velona ato anatiko. Anjakao Jesosy ny fisainako, anjakao Jesosy ny foko, anjakao Jesosy ny lelako, anjakao Jesosy ny tanako, ny tongotro, anjakao Jesosy ny fisainako, anjakao aho Jesosy eo satria mpanomponao, zanakao, anjakao Jesosy ny fiainako rehetra, anjakao ny momba rehetra, anjakao Jesosy eo, tempolinao aho Jesosy, zanakao aho Jesosy, anjakao aho Jesosy, anjakao aho Jesosy, anjakao ny tenako Jesosy, anjakao ny momba rehetra Jesosy, hasiako ny kotaba, ariabasekarabasekaраbasekaraba, oriabakarikosibakarikosabakarikosikorobosharaba, Anjakao aho Jesosy, anjakao ny foko Jesosy, anjakao ny fisainako Jesosy, anjakao ny tenako Jesosy, anjakao ny lelako Jesosy, anjakao amin'izay rehetra ataoko Jesosy, ny asako, ny volako, ny asanao, anjakao Jesosy, aoka ianao hitratratra, aoka ianao hitratratra Jesosy amin'izay rehetra ataoko, aoka ianao hitratratra amin'izay rehetra ataoko Jesosy, midira an-tsehatra ianao Jesosy, midira an-tsehatra ianao Jesosy, anao aho Jesosy manomboka izao, anao aho Jesosy manomboka izao, anao ny fiainako Jesosy, anao aho Jesosy manompo anao, hanaraka anao n'aiza n'aiza hitondranao aho Jesosy, hanaiky anao aho Jesosy, hanompo anao aho Jesosy amin'ny androm-piainako rehetra. rehetra. Anjakao Jesosy ô, anjakao Jesosy ô, anjakao ny fiainako, anjakao ny momba rehetra. Rarararara. Erabaseka rarararara. Ekarabarararara. Oriabasiakoraba. Orabaseka ratatata. Erabaseka rabakarabashikataba. Haribakarabashikataba. Asihojabakariosukuria. Oriabakarikosikutaba. Yekerikosikutebakarikosikatwashakaraba. Yekarabakosikutebakarikosukuraba. Oriabakarikosikarabakarikosikarabakarikosikirokotaba. Okarabakarikos. Hallelujah. Anjakao Jesosy. Anjakao ny tenako manontolo. Anjakao ny hoaviko rehetra. Anjakao ny momba rehetra. Anjakao ny tenako manontolo. Anjakao ny hoaviko manontolo. Anjakao Jesosy. Anjakao ny ankohonako. Anjakao Jesosy malala satria Anao Jesosy. Anjakao zao video zao. Anjakao Jesosy. Oriarararara. Ekarabasikarabababa. Oriabakarebasikarokoshikarabakariba. Oriabakarebosokotaba. Oriabasiakarabasiakaraba. Ekarabakarebosokore-bakarebo-shakarababa. Hallelujah. Jesus. Jésus, anjakao Jesosy. Anjakao ny fireneko Jesosy. Aoka ianao hanjaka ny fireneko Jesosy. Aoka ianao babababashakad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 a. Oriabakarekosikarekosikarebasakarebasa. Anjakao Jesosy, anjakao Jesosy, anjakao Jesosy, anjakao ny fireneko Jesosy, anjakao Jesosy, aoka ianao hanjaka tanteraka ao fireneko. Jésus. À la grandeur de ton nom, oui tu es grand, tu as accompli des prodiges. Ora baba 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 baba. Anjakao Jesosy, anjakao ny ankohonako, anjakao Jesosy ny fireneko, aoka ny fahazavanao anjakao Madagasikara Jesosy, aoka ny firenenao, aoka Jesosy anjakao firenenay ny fahazavanao, ianao ilay fahazavan'izao tontolo izao Jesosy, anjaka ny fahamarinanao, anjaka ny fahamarinanao, hiala ny kolikoly, hiala ny kolikoly, hiala ny fitiavan-tena, hiala ny fitiavam-bola, hiala ny fireharehana, hiala ny fijangajangana. Jesosy anjakao ny fahamarinanao, babababa sekarara, era bababababababa sekarababa, ekarabakarabos karabos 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 karabos. Oria basikaraba, oria babababa, o sakaribasikaraba, oya bakarabababa. Fahamarinana, fahamasinana Jesosy anjakao firenenay, fahazavanao anjakao firenenay Jesosy ô, firenena matahotra Anao, ho firenena matahotra Anao, ho firenena mandiaraka sitraponao, anjakao Dada malalo, o dabababa, sekarabababa, yekaraba. Oui, tu es grand, tu accomplis des prodiges, rien ne peut se comparer à la grandeur de ton nom. Oui, tu es grand, tu accomplis des prodiges, rien ne peut se comparer à la grandeur de ton nom. Tu es digne de gloire, digne d'honneur. Hallelujah. Masina ianao Andriamanitra, masina ianao Andriamanitra, masina ianao Andriamanitra, masina Andriamanitra, masina Andriamanitra. Andriamanitra izao rehetra izao, Andriamanitra izao rehetra izao, ny loharika rehetra matoharika eo anatrehany, ny loharika rehetra matoharika eo anatrehany. Tu accomplis des prodiges, rien ne peut se Loharika rehetra matoharika eo anatrehany. à la grandeur de ton nom. Loharika rehetra Oui, tu matoharika. es grand, tu accomplis des prodiges, Tompo Andriamanitra, rien ne peut se izaho ilay comparer Tompo Andriamanitra. Nahary ny lanitra sy ny tany. Firenena maitso, firenena maitso i Madagasikara, firenena maitso, maitso, zava-boary, zava-boary, zava-boary voajanahary maro no ao Madagasikara, zava-boary maro mbola tsy misy manana an'izany ny firenena rehetra. Madagasikara. Firenena voajanahary mbola feno ny hazo voajanahary noharian'Andriamanitra ny afo ao Madagasikara. Tsy misy manana izany firenena manan-karena, manan-karena amin'ny zavaboary. Tu accomplis des prodiges. Rien ne peut se comparer à toi. Zavaboary Rien ne peut se comparer à toi. Maitso izany mahamaitso. Tu accomplis des Malagasy prodiges. Maitso. Rien ne peut se Ianareo tsy mahalala izany, tsy mahafantatra ny harena misy ao firenenareo. Asandratra, asandratra ny Oui, ton nom est grand, firenenareo. Seigneur Jésus. Raha mankatoa ianareo, Ton nom est grand, Seigneur Jésus. raha Rien ne peut se mankatoa ianareo. comparer à la grandeur du nom de Jésus. Firenena manan-karena, manan-karena. Ny fijerin'olombelona dia mahantra, fa ny fijerin'Andriamanitra tsy mba fijerin'olona. Ao Le nom de Jésus Madagasikara, accomplit des prodiges, ny des miracles. karazana hazo azo anaovana fanafody. Oui, tu es grand. Izy Tu accomplis des karazana prodiges. hazo Rien ne peut se azo comparer anaovana fanafody isan-karazany. à la grandeur de ton nom. Tu es grand. Misy Tu accomplis des prodiges. ny pétrole, Rien ne peut se comparer zavaboary maro à la grandeur de ton nom. Oui, no tu es napetrak'Andriamanitra ao Madagasikara. Izany no trandrahan'ireo manan-karena ho avy ny andro hitrandraka haka an'izany firenen-kafa. Efa ao anatin'izany ny firenena hafa tonga any Madagasikara, fa mbola hisy ihany koa hitrandraka, satria ianareo tsy mahalala ny harena misy ao aminareo, ny harena volamena, mercure, vatosoa, safira, feno an'izany ao amin'ny firenenareo. Fa noho ny ianareo tsy mankatoa dia tsy hitanareo izany, tsy hitanareo izany. Ny hafa no mitrandraka, ny hafa no maka ny harena ao aminareo. Merci Seigneur pour ce moment. Nous te bénissons pour ce que nous vivons dans ta présence. Feno karazana fanafody azo amboarina ao Madagasikara amin'ny alalan'ny ravinkazo. Jésus. Maitso, maitso. Jésus. Ravinkazo maitso maro azo anaovana fanafody. Nahoana ianareo no mitady vahaolana any amin'ny firenena? Cette émission est rendue possible grâce au précieux soutien des partenaires d'Enseigne-moi Canal International. Retrouvez. Naka vahaolana any amin'ny firenen-kafa satria ianareo tsy manana, tsy mitady ahy ianareo. Nahoana no niteny ny zanak'Israely, Hoentiko any amin'ny tany tondra-dronono sy tantely ianareo, satria ny tany izay nomeko ny zanak'Israely dia tany feno ronono tantely. Ny tany izay omeko anareo ihany koa dia tany feno harena, tsy mahantra ianareo, tsy mahantra. Fa noho ny tsy fandehananareo fahamarinana, noho ny tsy fankatoavanareo ny teniko, dia miafina izany rehetra izany. Jesosy. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra fa mampahalala Ianao ny zava-miafina. Mampahafantatra ny zava-miafina Ianao. Jesosy. Raha misaraka amiko ianareo dia tsy mahay manao na inona na inona. Raha misaraka amiko ny firenenareo dia tsy mahay manao na inona na inona. Tsy mahay manao inona na inona. Ny hafa no mitrandraka ny harenareo. Ny hafa no mitrandraka ny harenanareo. Satria lavitra ianareo. Lavitra ianareo. Tsy misy mitady ahy akory na dia ny iray akory ary. Mihazakazaka ny ho any ivelany. Te hitovy ny any ivelany. Kanefa ny ao aminareo firenenareo dia manankarena. Afaka mitrandraka an'izany ny tanora ao amin'ny firenenareo. Izaho no manome ny fahazavan-tsaina, fahalalana, fahiratan-tsaina. Te hiankina amin'ny zavatra ny tany ianareo. Miankina amin'ny materialiste. Izany anefa ho potika. Ho potika. Fa tsy miankina amin'ny zava-boariko. Jésus. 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 Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Alléluia. Amen, amen. Amen. Misaotra ny Tompo tsika amin'izay teny izay. Tsy haiko ny antony nahatonga an'i Jesosy niteny an'i Madagasikara. Tsy azoko ny nahatonga ny Fanahy Masina nitondra an'i Madagasikara. Alléluia. Fa tena hoe tiany tian'ny Tompo izany ny firenentsika. Tian'ny Tompo ny firenentsika. Anambara izy fa misy zava-boahary miafina raha mbola tsy hitan'olona, mbola tsy fantatr'olona hatramin'izay na ny firenen-kafa tsy manana. Wow! Ary ny karazana fanafody izy hita ao amin'ny firenentsika. Misaotra an'i Jesosy fa tena mampalahelo izy ny zava-misy. Aza miteny hoe dia sahala mahita le ala, ala, ala ao Madagasikara sy le ahitra maitso. Ahitra maitso. Amen. Feno karazam-panafody zany ao firenentsika fa ny tanora zany mila mikatsaka ny manao an'izay zavatra izay. Kanefa kosa raha roatra antsika zany miankina foana any ivelany, ivelany any amin'ny firenena mandroso a. Dia izay ilay teneniny teo hoe te hitovy amin'ny ivelany a, dia lasa le hafa mitrandraka ny harenantsika zany. Nefa ao amintsika manankarena misy ny rehetrarehetra. Fa tsika zany tanora mila mikaroka amin'izay sady mangataka amin'ny Tompo hanomezany fahazavan-tsaina. Satria ny zavatra vokatry ny tany dia tena hoe manampy antsika raha ohatra fa raha ohatra miankina foana zany hoe raha ohatra ka miankina foana zany amin'ny materiste materialiste zany tsika ohatra hoe zavatra vita ohatra hoe avy ivelany, resaka amin'ny bureau foana, zavatra teknolojia ohatr'izany, izay no tenenin'ny Tompo hoe ho potika ireo. Fa ilay zavatra voajanahary noharian'Andriamanitra, iny zany maharitra ohatra hoe mamboly, miompy, manao zavatra voajanahary iny zany ampiasaina, ary iny no hampandroso ny firenentsika. Alléluia. Misy ny harena, misy ny vatosoa, misy ny volamena ao. Iza anefa mitrandraka an'ireny? Ny olona hafa no mitrandraka an'ireny hamarotantsika an'ireny dia lasa mankany ivelany ny fananantsika au lieu mitombo hampandroso ny firenentsika. Kanefa hoy ny Tompo raha tsy mankatò azy izany tsika, raha tsy miankina aminy mpitondra io dia tsy ho hita izany satria zavatra ara-panahy ilay izy. Dia hiankina foana ny any ivelany. Dia ny any ivelany zany mitrandraka ny harenantsika ety any Madagasikara. Dia antsika mihamahantra amin'izay fotoana izay. Alléluia. Hivavaka antsika ho an'ny tenin'Andriamanitra izay ho haintsika amin'izao fotoana izao. Eny Andriamanitra Rainay tsara indrindra, misaotra Anao lehibe indrindra Fanahy Masina ny amin'ny teny nomenao, ny amin'ny fampahalalanao ny firenenay Jesosy malala. Misaotra mankasitraka Tompo fa tsy tongatonga ho azy izany raha tsy Ianao Fanahy Masina no mampahalala. Misaotra ihany koa ny fananaranao ny firenenay mba samy ho tonga saina izay Tompo malala ô, ka hitady ny tavanao ny Malagasy rehetra. Mba hahatsapa tena Tompo ô fa tsy mahay manao na inona na inona izy raha misaraka aminao. Jesosy ô, raha nambaran'ny teninao eto, raha nambaran'ny hatsaranao eto, dia mangataka ny Fanahinao Masina hiteny. Mangataka ny Fanahinao Masina hampalala izay tianao ambara, izay tianao hampita ihany Jesosy malala. Mitenena Fanahy Masina, apetreo aho, ampangino ny nofoko, fa zaho dia fitaovana fotsiny ihany, tsinontsinona aho. Iza moa ity izaho Jesosy? Farany ambany dia ambany, aoka ny anaranao ny hisandratra, ny anaranao Jesosy, ny herinao, ny lazanao no hiseho eto Tompo. Koa mitenena Jesosy ô. Mitenena amin'ny mpihaino izay mihaino an'izao video izao. Misaotra Fanahy Masina. Alléluia. Amen. Amen. Voilà ce qu'il nous manque pour que ta gloire resplendisse en ce lieu. Ô Saint-Esprit, viens dans la louange. Je veux entendre là où nous sommes tombés. Ny tenin'Andriamanitra ho antsika dia atao amin'ny Korintiana voalohany. Korintiana voalohany toko faha-12. Saint-Esprit dirigé, ô Saint-Esprit, viens dans la louange, se repentant. Korintiana toko faha-12 eo amin'ny andininy fahafolo. Amin'ny andininy fahafolo by amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny anankiray ny miteny amin'ny fiteny samihafa tsy fantatra, ary ny anankiray ny mandika fiteny tsy fantatra. Ireo rehetra ireo dia asan'ny Fanahy iray ihany, zarazarainy ho azy rehetra avy araka ny sitrapony. Amen. Araka ny sitraponao izany no anomezan'i Jesosy ny fanomezam-pahasoavana. Aleloia. Arakaraka izay hetahetanao izany. Inona ny hetahetanao amin'ny fanomezam-pahasoavana rehetra izay nomen'ny Tompo teto izany hoe aiza amin'ireo izany ny hetahetanao tianao, aleloia, omen'i Jesosy anao. Nazavaina teto hatramin'izay, hatramin'ny nanombohantsika an'izao vavaka izao, ny fanomezam-pahasoavana, ny vokatry ny fanahy, ny fanahy fiton'Andriamanitra. Amen. Ny fanahy fiton'Andriamanitra sy ny vokatry ny Fanahy Masina dia toetra tokony tsy maintsy ananantsika izany ireo. Tsy maintsy ao anatintsika ireo. Fa ilay fanomezam-pahasoavana dia afaka angatahanao io, angatahanao amin'ny Tompo mba hiasa amin'ny fiainanao. Ny Fanahy Masina izany manome an'io. Omeny anao rehefa hitany hoe qualité anao dia mahazo ilay fanomezam-pahasoavana ianao. Dia aiza amin'ireo izany ny hetahetanao? Amen fa hita izy tsara daholo ilay fanomezam-pahasoavana ange. Tsara daholo raha ny henontsika sy nandinika an'ilay izy dia hita hoe mahafinaritra ilay fanomezam-pahasoavana. Dia eto izao ny teny tenenin'ny Tompo eto ihany koa izany ny amin'ny fiteny samihafa tsy fantatra ary ny anankiray mandika fiteny teny tsy fantatra. Eto ihany koa mampatsiahy ny Tompo izany amin'ny resaka talenta. Ny talenta izany io an, hafa koa ilay talenta, hafa ilay fanomezam-pahasoavana. Ilay talenta dia omen'i Jesosy anao hatramin'izay hatramin'izay efa anananao ilay talenta. Fa eto ilay fanomezam-pahasoavana dia ianao efa nandray an'i Jesosy, efa feno Fanahy Masina vao tonga ny fanomezam-pahasoavana. Fa ny talenta dia io na hatramin'ny fahazazana hatramin'izay izany ianao vao tao kibo dia efa nomen'i Jesosy talenta. Dia rehefa teraka ianao dia iny talenta iny manaraka indraindray izany ny olona manana talenta ohatra hoe mandrafitra. Manana inona koa le talenta ohatra hoe manao mamboatra trano, talenta reny an, mamboatra reny ohatra hoe zava-maneno, aleloia, reny zany le talenta efa omen'ny Tompo anao an, zay ahaizanao mikarakara ny fiainanao, mampidi-bola amin'ny fiainanao, ireny zany de tena tsara ary tena hoe. Omeny ohatra zao ny tenin'ny Fanahy Masina zay zany tonga tenin'ny Fanahy Masina ny teny teo ny amin'ny firenentsika. Raha antsika tanora rehetra rehetra ohatra amin'ny firenentsika dia samy manana talenta nomen'ny Tompo antsika avy. Misy omena talenta mamboatra ohatra hoe savony, misy omena talenta ohatra manjaitra, misy omena talenta hanao sarin-javatra voasokitra ireny ohatra haingon-trano. Aleloia. Jesosy izao dia nandrafitra izy. Reny ny talenta omen'ny Tompo antsika ahafahantsika mivelona. Amen. Misy ihany koa nomen'ny Tompo talenta ohatra hoe manino ma ty? Ohatra hoe mihary, miompy, miompy izy dia mitombo be le fiompiana ataony, mivarotra ireny daholo talenta ireny. Le zavatra atao asa tanana zany sy le fiainanao andavanandro. Dia jerenao le olona, misy ny olona mivarotra dia miroborobo hoe mivarotra, dia mitombo dia manankarena izy. Fa misy kosa mivarotra izy, na mivarotra izy, jerena le varotra vao may mihamihena mihamihena, dikan'izay tsy talentanao le izy, tsy talentanao. Ankoatran'le resaka hoe fampiasana fanafody sy ny sisa iny tsy miditra amin'io fa resaka hoe zay zavatra hoe omen'ny Tompo anao zany teneniko eto ohatra. Misy koa manana talenta ohatra hoe miara manino ma ty mitaiza miarak'andro, ohatra Davida zao nanana an'izay talenta zay. Niandry ondry izy tany an-tsaha, mpiandry ondry ny asany. Mpiandry ondry izy an. Amen. Mpiandry ondry Davida dia ny hira ihany koa izany, ny fahaizana mihira ihany koa, io koa talenta omen'ny Tompo. Amen. Misy ny olona avy any an-kibo izy an, dia teraka ohatra izy raha ohatra hoe zaza zany, dia manomboka rehefa lehibebe izy mihira dia jerenao ny feony, mahay mihira be izy. Dia izany hoe talenta efa ao hatramin'ny fahazazany zany hoe izy zany manana le ahoana moa zany talenta mihira. Dia misy koa ny manana efa an'izay manana an'izay mamoron-kira. Amen. Nananan'i Davida io. Nanan'i Davida io a. Hatramin'izay, hatramin'ny fahazazany, efa namoron-kira izy nihira. Amen. Dia io talenta anananao io amin'izay zany mila ampitomboinao. Ohatra izao mana-talenta ianao mandrafitra, ampitomboinao izy, hitadiavanao vola, ampitombo an'izay. Dia mety omen'i Jesosy fahazavan-tsaina ianao, omeny zavatra hafa koa ianao dia mampitombo an'iny. Amen. Dia amin'ny resaka tontolon'ny ara-panahy tahaka an'izay ihany koa, fa ny fanomezam-pahasoavana eto dia resaka hoe rehefa ianao feno ny Fanahy Masina, rehefa mandeha araka an'ilay sitrapon'Andriamanitra dia midina ny fanomezam-pahasoavana. Omen'ny Fanahy Masina izay rehetra manandrify anao. Alléluia. Dia amin'izay rehetra anananao io izany, ento hiderao an'i Jesosy. Izay tenin'ny Fanahy Masina vao voalohany nanomboka teo tamin'ny fiderana. Dia izay talenta omen'ny Tompo anao, izay talenta nomen'i Jesosy anao dia ampiasao. Ampiasao ho an'i Jesosy. Davida zao nanana an'izay talenta izay izy niandry ondry a. Talenta izy a, mpiady izy ary nanana nahay niady izy. Misy koa olona ohatr'izany. Misy olona ohatr'izany ohatra hoe efa mpiady izy na hatramin'ny fahazazany dia hita ao aminazy izay zavatra izay talenta izay. Dia ireny no mahatonga hoe hanao gendarme, hanao miaramila ho an'ny firenena. Alléluia. Ny zavatra rehetra io zany tsy hoe tongatonga ho azy. Fa ny Tompo manome, fa ny olona zany no tsy mahay mitondra an'ilay izy. Efa manana an'ireny zany, nanananao izay talenta izay dia tokony hoe omenao voninahitra ny Tompo amin'ny rehetra rehetra. Raha misy manana an'izay talenta izay nefa tsy manome voninahitra an'Andriamanitra. Dia an'iza rehefa avy eo, rehefa tsy omenao voninahitra ny Tompo dia iza no omenao voninahitra? Satana. Alléluia. Izany hoe ilay olona izany na dia manana talenta, talenta io efa omen'ny Tompo ao. Fa rehefa izy izany ohatra hoe manana an'iny nefa tsy manana an'Andriamanitra dia amin'izay fotoana izay izany tsy fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra ilay izy. Fa raha anao izany nomeny talenta dia tokony ampiasanao ho an'i Jesosy. Ampitomboinao ho an'i Jesosy. Ny talentan'i Davida nanana an'izay hoe talenta nihira izay izy. Ihany koa izy nanana talenta miady, manana an'izay hery miady izay. Dia io anankiroa io no nanandratan'Andriamanitra azy amin'ny fiderana sy ny ady. Nahay niady izy. Nanana fanahy intelligent izy ahaizany miady, namonoany an'i Goliata. Alléluia. Dia iny nanandratan'ny Tompo azy lasa mpanjaka. Dia lasa mpiady malaza izy. Io zany no nampalaza an'i Davida le ady. Teo ny hira fa ny ady. Fa jereo inona koa nampalaza an'i Solomona? Fahendrena. Amen. Io zany samy manana ny talenta omen'ny Tompo anao sy ny fanomezam-pahasoavana omen'ny Tompo anao, dia io fanomezam-pahasoavana io zany ohatra hoe anankiroa anankitelo dia mifameno fa misy anankiray eo tena hita hoe anandratan'ny Tompo anao. Fa mila hainao amin'izay mitondra azy. Satria rehefa tsy hainao mitondra azy dia esorin'Andriamanitra aminao. Izay nahazo an'i Solomona, nahazo an'i Samsona, nahazo an'i Saoly. Alléluia. Amen. Solomona nanana fahendrena izy. Nangataka ny fanahin'ny fahendrena Solomona izy. Nomen'Andriamanitra azy ny fahendrena. Tsika anie mangataka omen'i Jesosy. Fa eo fotsiny mila hitandremanao ny fitondranao azy. Ho hainao ve mitondra azy rehefa omen'i Jesosy anao ilay izy? Ka ny an'i Solomona vehivavy maro no namitaka azy, satria nampiaiky ny firenena rehetra ny fahendren'i Solomona. Tsisy mpanjaka nanam-pahendrena mihoatra an'i Solomona. Amen. Nen'i Davida ilay fiadiana. Natahotra an'i Davida ny firenena rehetra rehefa hiady Davida. Alléluia. Dia nandimby azy ny zanany ny amin'ny fahendrena, fa nampalahelo ny hafarana. Dia tahaka an'izay ihany koa ny Samsona, nanana koa izy, nanana koa izy talenta niady tena hatrany am-boko izy efa nohamasinina amin'izay. Dia ilay volony tsy azo notapahana. Fa noho ny amin'ny vehivavy ihany koa izany no nahalatsaka azy amin'izay hoe niala aminy ny herin'Andriamanitra noho ny fitiavam-behivavy. Tsisy mihitsy ny teny hoe manana ny Fanahy Masina nefa ao anatin'ny fijangajangana. Tsy possible mihitsy izany. Alléluia. Fa tamin'ny farany Andriamanitra namindra fo taminy. Namindra fo taminy fa maty niaraka tamin'ny Filistina tao izy. Iza no tsy niaiky ny herin'i Samsona? Na olona firifiry ny teo anoloany maty. Amen. Inona nandratan'Andriamanitra azy le hery tao aminy? Tsika tsirairay avy eo ihany koa manana ny talenta omen'ny Tompo antsika ankoatry ny don. Dia ireo nefa mifameno. Aleloia, arakaraka ny fahaizanao mitondra azy. Dia hijery amin'izay tsika ny fanahy, raha amin'ny tenin'Andriamanitra tsika. Ny fanahy samihafa miteny amin'ny fiteny samihafa dia ny mandika teny. Ny miteny amin'ny teny tsy fantatra izany dia misy miteny Asan'Apôstôly toko faharoa manambara ny mpianatra izay nilatsahan'ny herin'ny Fanahy Masina, nilatsahan'ny herin'ny Fanahy Masina. Tao amin'ny Sambraoth, ny andron'ny Pantekôty, tonga ny Fanahy Masina dia niteny amin'ny firenena samihafa izy ireo. Io izany les langues des hommes, izany hoe ilay fiteny any avy any amin'ny firenena samihafa, ianao nefa tsy avy any amin'io firenena io nefa miteny amin'ireny fiteny ireny. Ohatra ianao tsy arabo nefa miteny amin'ny teny arabo ohatra rehefa tonga ny Fanahy Masina. Ohatra ianao tsy tsy breziliana nefa miteny amin'ny breziliana. Ohatra ianao tsy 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 indiana nefa miteny amin'ny teny indiana. Ohatr'izay izany tamin'ny andron'ny mpianatra rehefa tonga ny Fanahy Masina. Fa eto izany i Paoly, i Paoly nanoratra ny Korinto dia nanomboka manana misy ihany koa manana fanomezam-pahasoavana miteny amin'ny teny tsy fantatra izany. Amin'ny teny sahala ny fitenin'ny anjely izy. Fitenin'ny lanitra, ny fitenin'ny lanitra dia tsisy mahalala an'io. Io ilay fitenin'anjely. Aleloia. Misy ny fitenin'ny lanitra. Amen. Dia io tsisy mahalala. Fa misy ihany koa ny omen'i Jesosy fanomezam-pahasoavana mandika teny satria miaraka manko ireo fiteny amin'ny teny tsy fantatra mandika teny. Dia tsy ny olona rehetra hahalala ho mpandika teny. Amen. Tsy ny olona rehetra ho mpandika teny fa misy ny olona zany izay ihany koa hosoran'ny Tompo an'izay mpandika teny izay. Dia ohatra io olona io miteny amin'ny teny arabo dia tonga dia fantany hoe arabo izany teneniny izany. Raha nijery tsika ny fijoroam-bolombelona izay nalefako teto, fijoroam-bolombelon'i Pamela, dia rehefa nosorana nifoha nifoha izy maty izy dia nifohazin'ny Tompo dia tonga dia niteny amin'ny teny tsy fantatra izy avy any amin'ny teny arabo. Izy tsy mahay ny dikany. Alléluia. Tsy nahay ny dikany izy fa le olona zany no nandika teny teo. Izay zany le mandika teny amin'ny fiteny firenena samihafa. Fa raha ohatra ka langue du ciel zany, io tsy tsisy alala. Amen. Dia raha vao mamaky ny Korintiana toko 14, tsisy mpandika teny rehefa hoe teny tsy voatery ho hainy, tsy ho hain'ny mpandika teny satria le izy hoe teny. Taso ange le izy teto. Vakitsika aloha Korintiana toko 14, ahazoantsika azy hoe Korintiana voalohany toko 14. Andininy faharoa amin'ny anaran'i Jesosy, fa izay miteny amin'ny fiteny tsy fantatra dia tsy miteny amin'ny olona fa amin'Andriamanitra, fa amin'ny fanahy no itenenany zava-miafina ka tsy misy olona mahalala. Aleloia. Tsisy hahafantatra rehefa le olona zany miteny. Dia miteny amin'Andriamanitra izy fa tsy amin'ny olona. Dia eo ihany koa izany raha ohatra ka satria tsika rehefa mivavaka, rehefa mivavaka tsika tsarovy fa eo koa satana. Misy atmosphère anankiroa izany. Eo ilay mpampanga, eo ny anjely. Alléluia. Fa izy tsy afaka manantona anao satria ianao mivavaka fa mihaino izay rehetra lazainao izy. Dia rehefa eo izy mihaino izay rehetra lazainao, raha miteny amin'ny teny tsy fantatra anao amin'iny, tsisy azony satria teny misy tsy azony izany. Alléluia. Satria miteny ianao amin'ny fitenin'ny lanitra. Marina fa nahalala ihany izy koa tany an-danitra fa misy zavatra tsy ampahalalan'Andriamanitra ho fantany. Amen. Zava-miafina zany teneninao amin'iny fotoana iny. Na ohatra hoe raisiko ohatra hoe ny sorcier, franc-maçonnerie, satria izy ireo mana-maso mystique, mety hoe mijery anao, mihaino, tsy hainy izay zavatra lazainao. Dia io zany ny hoe teneno eto amin'ny Korintiana voalohany toko 14 fa izay miteny amin'ny teny tsy fantatra izy dia tsy miteny amin'ny olona fa amin'Andriamanitra. Ianao voalohany ohatra hoe raisiko ohatra hoe ohatra hoe mivavaka ianao, mivavaka ianao, mivavaka ianao. Ka rehefa tonga miteny amin'ny teny tsy fantatra ianao, misy maharitra ilay izy, tsy mijanona mihitsy. Misy maharitra arakaraka izany ny fitarihan'ny Fanahy Masina eo. Dia tsaroanao mihitsy hoe le nofonao maty, le nofonao izany, le fanahinao, le fisaina maha olombelona anao. Mi-apaiser, mi-apaiser, miambany, miambany, dia ilay fanahinao misandratra manomboka mi-connecte any amin'i Jesosy. Manomboka adinonao, manombo ny nofinao izany ilay izy. Izay ilay fiteniteny tsy fantatra manampy anao ary mivavaka maharitra. Alléluia. Dia manombo ny nofinao io, ohatra ianao izao nieritreritra hoe Mieritreritra zavatra ianao fa sainao tsy mety afaka. Mangataka ianao, mangataka ny Fanahy Masina, mangataka ny Fanahy Masina. Misy amin'iny tonga ny herin'ny fiteny teny tsy fantatra ianao, tonga ny miteny amin'ny langue. Dia hitanao hoe mihamiala ilay izy, mihamiala, mamono an'ilay fisainanao, ilay fisainanao amin'ity tany ity. Dia manomboka anao mifantoka any amin'Andriamanitra. Haleloia. Tsy tsapanao intsony hoe, tsy tsapanao intsony hoe. Ety ambony tany ianao fa mi concentre any amin'i Jesosy. Alléluia. Zay zany ny amin'ny teny teny tsy fantatra. Dia vakitsika koa amin'ny diny fahefatra io milaza izy izay miteny amin'ny fiteny tsy fantatra dia mampandroso ny tenany fa izay maminany kosa mampandroso ny fiangonana. Alléluia. Nanaraka antsika le faminaniana ihany koa tamin'ny maraina. dia mampandroso ny fiangonana no maminany, fa ny miteny amin'ny teny tsy fantatra mampandroso ny tenanao. Aleloia. Mandroso ara-panahy anao satria tsy te hijanona mivavaka ianao fa te hivavaka foana. Izay mahatsara ny miteny amin'ny teny tsy fantatra satria alohan'ny hampandrosoanao ny hafa tsy maintsy ny tenanao aloha. Amen. Alohan'ny ianao hampandroso ny fiangonana tsy maintsy ny tenanao mila herezinao. Mila feno hery aloha anao vao handeha hampahery ny hafa. Ka ilaina zany io an. Raha ohatra ka anao mbola tsy natao batisa, mbola tsy nahazo ny tu n'as pas encore parlé à langue, mbola tsy miteny amin'ny teny samy hafa ianao an, no sady mbola tsy nataon'i Jesosy batisa, fotoana zao mangataha amin'i Jesosy ianao amin'ity andro androany ity. Mangataha fa ilainao io. Ho avy ny andro mahory. Tsy hisy mihitsy ny fifandraisana tahaka an'izao. Tsy hisy intsony ny fiaraha-mivavaka tahaka an'izao. Amen. Samy miady ny ainy. Ka le fiteny tsy fantatra izay nanaovana batisa anao manampy anao. Alléluia. Ny virjina hendry sy adala hisaraka samy hitondra ny ainy tsy fa tsy tsy fa zay le hoe le virjina hendry rehefa tonga ny mpampakatra hoe mba vohay zay fa fa tsy fatan'ny tompo intsony satria tsy niraharaha tsy niraharaha ny virjina adala dian'izao ianao manangona ny solokanao mangataha izay rehetra ilainao tsy ampy aminao ianao mahalala hoe izao no tsy ampy amiko Mangataha amin'i Jesosy fa manome Izy. Mba hataony batisa anao. Aleloia. Ataony batisa amin'ny afo. Afo anie io. Afo. Mba hampandroso ny tenanao. Hampandroso ny tenanao. Rehefa mahatsiaro maina be ianao ka mivavaka, mivavaka, mivavaka. Rehefa tonga ny teny tsy fantatra manomboka anao mihazo aina, mihazo aina, mahazo aina. Alléluia. Ilaina ny maminany. Tena ilaina satria ho an'ny fiangonana io, ho an'ny rehetrarehetra. Satria ilay maminany mampibebaka olona anao amin'iny. Raha vakianao Korintiana voalohany toko 14, mazava aminao tsara, vakio tsara manomboka any amin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Dia ho azonao ny miteny amin'ny teny tsy fantatra sy ny maminany. Jereo andininy faha-14 eto hoe manambara an'izay ihany koa, satria tsy voavaky daholo fa lavabe ilay izy. Andininy faha-13. Koa aoka izay miteny amin'ny fiteny tsy fantatra hangataka mba hahay mandika teny koa, fa raha mivavaka amin'ny fiteny tsy fantatra aho dia ny fanahiko ihany no mivavaka, fa ny saiko kosa tsy mahavanona. Aleloia. Rehefa ianao miteny amin'ny teny tsy fantatra dia ny fanahinao no mivavaka. Aleloia. Mangataho izy mba handika teny ihany koa. Afaka angatahantsika izany, afaka mangataka hoe mba dikao Jesosy ny teny teny tsy fantatra ataoko raha ohatra ka sitrapo ny Tompo. Fa tsy voatery ho azonao izay na ho azonao. Tsy voatery izany. Amen. Satria Paoly no miteny eto. Fa mazava le teny eto hoe le fanahinao, ny fanahinao, ny fanahinao izy no mahavanona. Aiza izy teo? Fa raha mivavaka amin'ny fiteny tsy fantatra aho dia ny fanahiko ihany no mivavaka. Le fanahinao manomboka mivavaka, mi-connecte any amin'i Jesosy. Fa le sainao, le saina manko le misaintsaina le zavatra ety ambony tany. Saintsaina inona koa nataoko androany, inona koa nataon'i anona anaty androany. Iny tsy vanona rehefa tonga le teny tsy fantatra. Mihamaty, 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 mihamaty fa ny fanahinao mifantoka any amin'i Jesosy. Manomboka miha azo hery ianao. Haleloia. Dia misy ihany koa ny fiteny amin'ny teny tsy fantatra mihira. Traso ange jerentsika amin'ny andininy faha-50. Ahoana ary no izy sady vavaka am-panahy no hivavaka an-tsaina koa, sady hira am-panahy no hira an-tsaina koa. Amen. Fa ny amin'ny problème miteniteny tsy fantatra zany dia tsy azon'olona le izy. Zay nahatonga an'i Paoly niteny eto hoe raha ohatra ka ianareo izy hiteny amin'ny teny tsy fantatra daholo izy dia heverin'olona adala. Fa le izy zany raisina entina ampahendrena hoy izy. Dia misy izy miteny amin'ny teny tsy fantatra raha tonga am-piangonana na iray na roa nareo izy miteny amin'ny teny tsy fantatra fa tsy ho anareo rehetra. Dia mandika ny maminany ihany koa izy na iray na telo dia mifandimby izy nareo rehefa miteny rehefa maminany. Amen. Io zany afaka vakintsika tsara Korintiana voalohany toko 14 manampy antsika hahalalantsika ny izay resaka ara-panahy izay. Dia misy ihany koa ianao mihira rehefa tonga mi-adorer. Ah, haleloia. Eo rehefa tena mi-connecte anao tsy tsaroanao intsony aiza ianao an, dia mivoaka ho azy ny adoration. Mivoaka ho azy, mihira ho azy ianao ho an'i Jesosy. Haleloia. Rehefa feno anao, iny ilay fahafenoana. Feno ianao tonga dia mihira automatique, mihira langue, mihira, mihira manako antsika mihira io, misy mihira langue ianao, misy mihira oh, tena mahafinaritra, rehefa tena feno. Amen. Ka ny tenin'ny Tompo amintsika anio izany, mangataha ataon'i Jesosy batisa ianao amin'ny afo. Ahazo don de parler à langue. Alléluia. Manampy ny tenanao hampandroso ny tenanao io. Alléluia. Hampandroso ny tenanao. Na ianao rery aza, efa tonga amin'ny teny tsy fantatra ianao, dia tsy te hijanona. Zay mahatsara an'io. Zay mahatsara ny hoe miteny amin'ny teny tsy fantatra satria izy lazaiko antsika zay hoe mety tsy hiaraka foana antsika, mety tsy hiaraka foana anareo. Hanao ahoana amin'izay ianao rehefa maina any an? Hein, tsy mora. Misy fotoana mety ho irery ianao. Alléluia. Fa tonga ny ady, tonga ny olana. Vavaka anao mahatsiaro maina fa le fiteny amin'ny teny tsy fantatra manampy anao. Amen. Alléluia. Dia mandika teny koa moa zany afaka angatahanao iny an. Misy mandika teny ohatran'ny vitsivitsy manana an'io don io fa afaka angatahantsika amin'ny Tompo, afaka mangataka. Mety ho anjaranao dia angatahanao. Alléluia. Ka aoka antsika zany hiomana an'izay. Izaho zao nanonofy teo an, nisy nofy nasehon'ny Tompo anahy an, misy telo vavy zay miaraka, fa tsy afako zany samy sahirana zay hitady ohatra hoe hitady sakafo, le temps difficile arrive, haleloia. On va répéter mille fois ici ça. Averina impiry eto angamba zay fa ho avy ny andro mahory. Ho avy. Ho avy. Ho publieko zay ao amin'ny YouTube. Misy telo vavy zay miaraka. Sahirana mitady sakafo. Sahirana mitady sakafo dia inona no hitanay laoka anana. Mambolia dia an'izao. Anana dia rehefa avy eo naheno aho mpanompon'Andriamanitra, mpanompon'Andriamanitra anankiray miteny an, henoko le feo miteny, misy izy hisy tempête izy, hisy hisy izy hamainana, maina, ho maina ny tany ary hisy rivotra ho maina tsy hahavokatra intsony, sahalan'izay zany ny feo. Io mpanompon'Andriamanitra io an, ohatran'ny hoe sady revelen'ny Tompo zany izy, revelen'ilay izy dia mizara zany izy. Dia ny zavatra tsapako zany na anatin'ny temps difficile ho avy an, mila mitory an'i Jesosy. Tsy hoe hihamafy ny fiainana dia eo ianao ho kivy ho ketraka. Mbola hitory an'i Jesosy na ao anatin'ny zavatra ho avy difficile eo tsika. Alléluia. Misy ny kikiky eny an-dalambe, misy ny andeha isan-trano. Alléluia. Misy dernier réveil Seigneur Jésus l'a réveillé l'église. Amen. Les choses qui vont arriver. Il y en a les derniers réveils. Les derniers réveils, c'est les puissances de Dieu va descendre. C'est quoi? C'est izay rehetra mangetaheta zany. Misy nouveau dimension omen'i Jesosy. Alléluia. Satria arakaraka ny hamafisan-javatra ho avy dia manositra ny Tompo, manome hosotra vaovao. Alléluia. Hitsangana ny fiangonana. Amen. Tsy misy reny le tsy trapako mihitsy le rivotra. Rivotra fa le rivotra zany sa rivotra manamaina ny tany. Maina ny tany. Dia zay sahirana mitady sakafo. Anana ny hitanay. Anana no haninay. Telo vavy zay. Alléluia. Fa tsy haiko na aiza. Tany à Madagascar angamba le izy. Alléluia. C'est le temps de préparer. Il aura le troisième guerre mondiale. Ça va pas finir ça. Il aura troisième guerre mondiale. Ka mbola hiady, mbola hiady. Eh. Chose qui va arriver. Arrêtez de discuter amin'ny n'importe quoi. Surtout les églises. Ka ho angatahany zavatra hampandroso ny fanahinao. Maniria le zavatra ara-panahy mifantoha amin'izay rehetra nomen'i Jesosy anao. Alléluia. Tsy fotoana intsony zao hidirana amin'ny fiainan'olona. Tsy fotoana intsony zao hidiranao amin'ny probleman'ny hafa. Alléluia. Fa samy mijery ny azy, samy mitodika mibanjina ny azy, mihazakazaka mamonjy ny fanahiny. Ny anao vao ny an'ny hafa. Alléluia. Raha maniry an'ireo ianao sambatra. Izay mahatonga an'i Jesosy sambatra izay mangetaheta ny fahamarinana fa izy mivokisana. Mangetaheta an'ireo tsy ratsy mihitsy ianao mangetaheta an'ireo satria hampitombo ny ara-panahinao. Alléluia. Aka ohatra aho zao. Aka ohatra aho. Alléluia. Marobe. Marobe ny manompo an'ny Tompo. Mafana be. Mafana miasa ny Tompo. Mafana manao ny asan'Andriamanitra. Raisiko ohatra marobe zao ny namako taty à Libano noho izany. Fa rehefa tonga any Madagasikara tsy hita intsony. Inona ny antony? Alléluia. Inona ny antony tsy hita intsony izy rehefa any? Ny tany antsika zany inona ny antony? Nga amin'ny tanàna mandroso ihany tsika zany vao afaka manompo an'ny Tompo. Tanàna manan-karena ihany vao afaka manao ny asan'ny Tompo. Izay ihany tsika vao mafana satria misy ny vola sy ny sisa. Averiko foana izay tenin'Andriamanitra izay satria tsika tsy miorina amin'ireo zavatra hitantsika maso ireo. Tsy miorina ireo. Raha vao tsika miorina amin'ireo dia tsarovy fa tsy maintsy hiverin-dalana. Alléluia. Ilaina miasa, omen'i Jesosy talenta ianao araka ny teniko teo, ampiasainao iny, ivelomanao. Ivelomanao ny ankohonanao sy ny sisa. Fa aza iankinana, fa Jesosy ny ankino. Satria ho avy ny andro mahory, ho avy ny problème, ho avy ny zavatra maro isan-karazany kanefa kosa izao raha ianao miorina amin'i Jesosy dia izay ilay nanorina ny tranony teo ambony vatolampy. Avy ihany aho satria tsisy ny hanina tsisy ny dia adinonao Jesosy. Jereo Davida fa tany anaty karambato tanaty ala fa tsy niala tamin'Andriamanitra. Amen. Ka n'aiza n'aiza zany misy antsika, n'aiza n'aiza ny ràn'i Jesosy antsika, n'aiza n'aiza toerana misy antsika dia tsy miala amin'i Jesosy tsika. Mijoroa tsara tano Jesosy ha na dia mafy ny tempête. Na mafy ny ady, tsy miala aminao e za Jesosy. Alléluia. Tsy miala aminao. Nandalo fahoriana daholo ireo mpanompon'Andriamanitra mpaminany teo alohantsika. Samy nandalo mangirifiry daholo ireo. Aleloia. Fa naharitra hatramin'ny farany. Naharitra hatramin'ny farany. Tiako hatongavana izany hoe mangaitaitana ireo zavatra ara-panahy ireo hameno anao. Feno ireo an, manampy anao. Manampy anao. Tsy ny vola mihitsy, tsy niteny mihitsy Jesosy amin'io tenin'Andriamanitra io hoe ny vola no hanampy anao. Aleloia. Fa ny Fanahy Masina. Fanahy Masina mampisy ny tsy misy. Fanahy Masina mahay manao zava-mahagaga. Izay zany no fampaherezako antsika zany amin'izay hoe mila mangetaheta ny zavatra ara-panahy tsika izay voalaza izay voalaza amin'ny Korintiana voalohany toko faha-12 eo. Aleloia. Miankina amin'i Jesosy tanteraka ary ihany koa mila miomana ny ara-panahy, mila miomana ihany koa ianao na na dia hoe izany ianao miomana ihany koa satria tsy fantatsika ny zavatra hitranga, ny ady, ny guerre. Marina fa tsy hanomana antsika ny sakafo, tsy fantatsika na mandritra ny firy taona ny mosary, firy taona, fa le fanahy zany tena zava-dehibe, le fanahintsika miomana. Amen. Ary ho vonona mandrakariva n'aiza n'aiza hitondran'ny Tompo antsika, n'aiza n'aiza ny toerana ametrahan'i Jesosy antsika. Alléluia. Hivavaka antsika amin'izao fotoana izao, araka izay tenin'Andriamanitra voaraintsika teo. Mangataha ianao izany mba hataon'i Jesosy batisa amin'ny afo. Mangataha ianao mba hahazo ilay hosotra miteny amin'ny teny tsy fantatra sy ny mandika teny araka izay hetahetanao no omen'i Jesosy anao, izay fanirianao no omen'i Jesosy anao. Aleloia, vavaka antsika. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina ô, misaotra Anao ny amin'ny Teninao. Misaotra Anao amin'ny fampaherezana omenao Jesosy malala ô. Eny Tompo malala ô, ilainao tokoa izay zanakao. Hangetaheta ny zavatra ara-panahy Jesosy ô, satria izany no manampy anay Jesosy ô, ny amin'ny zavatra rehetra mitranga amin'ity tany ity. Tsy ny fanananay, tsy ny volanay, fa ny hosotra omenao anay, ny hery omenao anay hanampy anay. Jesosy malala ô, mangataka zay Jesosy ô, zay rehetra mbola tsy nataonao batisa Jesosy, zay rehetra mangetaheta Jesosy ô, Ianao nanao batisa azy Jesosy ô, amin'ny afonao, amin'ny herinao Jesosy malala ô. Ianao Jesosy hanao batisa izy ireo Jesosy ô, hanao batisa an'izay rehetra mbola tsy nahazo Jesosy ô, ny don de parler en langue Jesosy ô. Vangio ny zanakao Tompo ô. Vangio Fanahy Masina ô, omeo azy izay sitraky ny fony, omeo azy izay hetahetany Jesosy malala ô. Mangataka ihany koa Jesosy ô, ny hanomezanao anay ny fanomezam-pahasoava-mandika amin'ny teny tsy fantatra. Jesosy ô, Ianao no mahalala izay sahaza ho anay. Hetahetanay izany Tompo ô, fa Ianao no mahafantatra izay sahaza anay Tompo malala ô. Ny ahaizanay mampiasa ny fanomezam-pahasoavana izay omenao anay Tompo malala ô. Ka tsy hisy ho afa-maina izay izay tonga eto. Tsy hisy afa-maina izay Jesosy malala ô fa hosoranao. Hosoranao ny hosotrao. Hosoranao ny herinao. Hosoranao ny fanomezam-pahasoavana. Ka hosoro izay Jesosy ô. Hosoro izay Tompo malala ô. Amin'izao fotoana izao Jesosy hangataka ny herinao izay. Hangataka ny Fanahinao Masina izay hidina eto. Ny herin'ny Fanahinao Masina. Ny afon'ny Fanahinao Masina. Tompo ô. Ka raha misy mangetaheta ataonao batisa amin'izao fotoana izao dia ny tananao misy holatra hanendry azy eo amin'ny lohan'i Jesosy ô. Ka ho azony izany Tompo malala ô. Ho azon'i Jesosy ô. Ho azon'ny hosotra avy aminao. Ho azon'ny hosotra avy aminao Jesosy ô. Dia ny don de parler en langue, c'est le feu du Saint-Esprit. C'est le feu de ton esprit, Papa. C'est le feu de ton esprit, Papa. Visite-nous, Saint-Esprit. Visite-nous, Saint-Esprit. Visite-nous, Saint-Esprit. Haleloia. Angataka ny Fanahy Masina antsika. Angatao ny Fanahy Masina mba omeny anao ilay hosotra amin'izao fotoana izao. Angatao ny Fanahy Masina mba hataon'i Jesosy batisa amin'ny afony ianao. Haleloia. Jesosy malala ô. Ndreto izay manantona anao Jesosy ô. Manantona anao mangataka Jesosy malala ô. Mangataka ny Fanahinao Masina mba hanosotra anay ny herin'ny afonao. Ny herin'ny afonao Fanahy Masinao. Ny herin'ny afonao Fanahy Masinao. Ny afonao Fanahy Masina hidina eto. Anao batisa anay amin'ny afo ianao Jesosy ô. Anao batisa anay amin'ny afo ianao Jesosy ô. Anao batisa anay amin'ny afo ianao Jesosy ô. Hidina eto ny herin'ny Fanahinao Masina. Hidina eto ny herin'ny Fanahinao Masina. Dia kario sika raba. O raba sika raba baba sika raba. O riaba kario sika raba sika raba sika raba. Fanahy Masina ô, osoro izay nosotrao. Fanahy Masina ô, osoro izay nosotrao. Fanahy Masina ô, osoro nosotrao izay. Fanahy Masina ô, osoro nosotrao izay. Fanahy Masina ô, visite nos Saint Esprit. Angeo izay Fanahy Masina ô. Angeo ny hosotry ny herinao. Angeo ny hosotry ny afonao. Angeo Fanahy Masina ô. Dada malala ô, mila ny herinao izay. Mila ny herin'ny Fanahinao Masina izay. Mila ny Fanahinao Masina izay. Fanahy Masina ô, fenoy izay. Fanahy Masina ô, fenoy izay. Fanahy Masina ô, midina hanao batisa anay. Hanosotra anay ny hosotry ny herinao. Hanosotra anay ny hosotry ny herin'ny Fanahinao Masina. Fa mangataka izay Jesosy ataonao batisa izay rehetra mbola tsy nahazo an'izany. Izay rehetra mbola tsy nahazo ny herin'ny afonao. Amin'ity ora ity Jesosy ô, hanosotra anao ny zanakao. Hanosotra an'izay rehetra mbola tsy nahazo an'izany Tompo ô. Hosory ny hosotrao izay fa Haleloia. Makaraboshikaraba. Ekaraboshikaraba. Ekaraboshikaraba. Eraboshikaraba. Haleloia. Bakarikosikiroboshikaraba. Ekarabakarikoshikotabakareba. Oriabakarababababa. Eraboshikarabasikarabasikaraba. Haleloia. Bakaraboshikarabakarabasikara. Ekaraboshikarabasikarabasikaraba. Hosory Fanahy Masinao. Hosory Fanahy Masinao. Hosory Fanahy Masinao ny zanakao. Hosory ny hosotra avy aminao. Hosory ny hosotra avy aminao. Hosory ny hosotra avy aminao. Harabababa. Erabababa siareba. Ekarabakarabasikarabasikaraba. Hosory ny hosotrao Fanahy Masinao. Hosory ny hosotrao Fanahy Masinao. Hosory ny hosotrao ny zanakao Fanahy Masinao. N'aiza n'aiza misy azy ireo. N'aiza n'aiza misy azy ireo amin'izao fotoana izao Jesosy ô. Arotsaho ny herinao Fanahy Masinao. Arotsaho ny herinao Fanahy Masinao. Arotsaho ny afonao Fanahy Masinao. Arotsaho ny afonao Fanahy Masinao. Oh daba. E karaba. E kariaba siaraba. Oh raba karaba sikaraba. E karaba karabo sikaraba. Hosory Fanahy Masinao. E raba baba. Oh Rabakarabababa. E Rabasia Kariababa. Osory Fanahy Masina ô. Atao batisa amin'ny afonao izay Fanahy Masina ô. Atao batisa amin'ny afonao izay Fanahy Masina ô. Amin'ny afonao midina eto hanositra anay. Hanositra anay hery vaovao. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina hidina. Hanao batisa an'izay rehetra mbola tsy natao batisa Jesosy ô. Ataonao batisa amin'ny afonao Fanahy Masina ô. Alkarabo zekaraba ekarabo zekariababa ekaraba zekarababa ekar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 a oh ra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  erabababababa erarararararara oh rababababa zekariararara. Ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, hanao batisa an'izay rehetra mangetaheta, ny afon'ny Fanahy Masina, handray ny herinao, handray ny herinao Fanahy Masina. Yetabasiakariababa. Oh rababa shirararara. Oh rabasiakaribaba. Oh riariariariariariari. Oh rarararara. Masakarababa. Yekatababa sekararara. Ny herin'ny afonao Fanahy Masina. Ny herin'ny afonao Fanahy Masina. Ny herin'ny hositrao Fanahy Masina. Hanositra ahy, hanositra ahy, hanala ny tsy izy rehetra Ianao Fanahy Masina, hanongotra ny tsy izy rehetra Ianao Fanahy Masina, fa Ianao ny hidina eto amin'izao ora sy fotoana izao, Ianao hidina eto amin'izao ora sy fotoana izao Fanahy Masina, hanositra be Ianao Ray, hanositra be Ianao Ray, hanositra be Ianao Ray ny herin'ny Fanahy Masina, herin'ny Fanahy Masina, herin'ny Fanahy Masina hidina, herin'ny Fanahy Masina hidina any aminao, hameno ianao, hamelombelona ianao, e rabababa, o riakariamasiakarimosirima, o riamasiakarimosirima, Fanahy Masina hosory izay, Fanahy Masina hosory izay, Fanahy Masina atao batisa miafinao izay, Fanahy Masina ampitomboy ny finoana ianao, Fanahy Masina ampitomboy ny fitiavana ianao, Fanahy Masina ô midina, Osiakatababa, Ozababa Osiakatababa, Otiabakari Osiakatababa, Iakari Osiakatababa, Ikari Osiakatababa, Hallelujah, Ketabababa, Osakarabababababa, Hosorana ao amin'izao fotoana izao Jesosy ô. Hosorana ao izay rehetra mangetaheta. Hosorana ao izay rehetra mangetaheta ny hosotra avy aminao. Ny hosotry ny herinao. Ny hosotry ny herin'ny afonao. Ny hosotry ny afonao. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Misaotra Jesosy. Jésus. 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 Haleloia. Amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika hiditra amin'ny combat spirituel. Hiditra amin'ny combat spirituel tsika. Efa nangataka ny Fanahy Masina antsika ny afony teo hiaraka amintsika. Efa niaraka amintsika ny Tompo ary efa eto Izy. Vavaka teo mahita soratra hoe Alpha. Mahita tohatra dia misy soratra Alpha. Haleloia. Alpha dia Jesosy ny fiandohana. Ilay Jesosy fiandohana. Haleloia. Mahita tohatra miakatra aho dia misy soratra Alpha, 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 Alléluia, misaotra Jesosy. Izy ilay Alpha, Izy ilay Alpha no fiandohana, Izy ny fiandohan'izao rehetra izao. Alléluia. Ny escalier manambara fiakarana. Fiakarana. Alléluia. Hampiakatra anao amin'ny dimension avo avo kokoa anie ny Tompo. Hampiakatra anao amin'ny dimension avo hatrany ny Tompo. Raha manaiky mankatò ny teniny, raha manaiky mandeha araka ny sitrapony. Ny hosotra izay angatahanao dia ho azonao. Ny hosotra izay angatahanao dia ho azonao. Hitombo, hitombo ianao amin'ny fanarahana an'i Jesosy. Hitombo ianao amin'ny fanarahana an'i Jesosy. Hitombo ianao, haleloia, ba shekaraba. Hitombo ianao amin'ny fitadiavana an'i Jesosy. Hanakaiky an'i Jesosy. Hanakaiky an'i Jesosy bebe kokoa. Haleloia, ba shikaraba, shikaraba. Haleloia, ba kariko, shikaraba, kariko, shikaraba. Haleloia, ba shikaraba, ba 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 ba. Era ba re ra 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 ra. Oria bakari oski bakari oda bakari oski. Haleluya bakari oski bakari shikara bakari oti ti ti. Hali bakari oski bakari oski bakari oski bakari oski bakari oski bakari oski bakari. Haleluya basika oski sharaba. Indro momba anareo mandrakariva mandra-pahataperan'izao tontolo izao. Indro momba anareo mandrakariva ambara-pahataperan'izao tontolo izao. Izy no fiandohana, Izy koa no fiafarana. Momba anareo hatrany aho mandra-pahataperan'izao tontolo izao. Nomba ny mpianatro aho, nomba ny mpianatro aho, momba anareo ihany koa. Tany mafy izay nananao, tsisy haka ny satrobonatrao. Izy, Izy, ilay ho avy amin'ny voninahitra, ilay Mpanjaka an'izao rehetra izao. Miomàna, miomàna fa tsy fantatrao na ny andro na ny ora hiavian'ilay tompon-trano, dia ilay mpampakatra. Amin'izany fotoana izany dia ny iray ho raisina, ny iray avela, ny iray ho raisina, ny iray avela. Akaiky ny Tomponareo, akaiky ny Tomponareo. Koa miorena tsara, miorena tsara fa ho avy toy ny mpangalatra, ho avy toy ny mpangalatra. Raha fantatry ny tompon-trano fa ho avy ny mpangalatra dia niomana izy. Jésus, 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 Jésus. Zany no ampiomanako anareo foana. Zany no ampiomanako anareo foana. Fa ho avy toy ny mpangalatra. Ho avy toy ny mpangalatra aho. Alléluia. Alléluia. Shekarabababa. Oh rababababa. Jésus, Jésus, Jésus. Io no vato zoro iorenanareo. Jesosy Kristy. Jesosy Kristy. Jesosy no iorenanareo. Izy ilay vato fehizoro tsara indrindra. Izy ilay vato fehizoro tsara indrindra. Miorena tsara ao aminy. Miorena tsara. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Handroaka ny devoly sy ny firongany rehetra antsika amin'izao fotoana izao. Handroaka antsika ny devoly ny menarana, ny devoly ny dragona, ny devoly rehetra maka endrika biby rehetra. Anatin'izany ny boa, ny liona, ny saka, ny alika, izany rehetra rehetra izany dia fanahy eny amin'ny rivotra tsy hitantsika maso. Aleloia! Fa ny Tompo efa mpandresy antsika satria nomeny ny fahefana antsika teo, nomeny ny hery antsika teo, nosorany antsika teo. Aleloia! Ka hiaraka amintsika Izy hampandresy antsika ny fahavalontsika. Andriamanitra Rainay tsara indrindra any an-danitra ao, indreto izay Jesosy mbola miantso ny anaranao, ilay Mpanjakan'izao rehetra izao, ilay Mpanjaka Tompon'ny Tompo, ilay Mpanjaka be voninahitra. Eto izay Jesosy malala ô, dia raisay ny hery, ny fiadiana izay efa nomenao anay, ny hosotra nomenao anay Jesosy ô, andavoanay ny asan'ny fahavalo sy ny asan'ny satana rehetra. Androaka izay Jesosy ô ny fanahin'ny dragona, fanahin'ny menarana, roahana amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'ny fiainanay. Fahavalo efa resy, fahavalo efa resy teo amin'ny hazo fijaliana. Efa notsahanao ny lohany teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy ô, ka tsy manam-pahefana intsony amiko, tsy manam-pahefana intsony Jesosy ô. Fahavalo efa resy ianareo amin'ny anaran'i Jesosy. Ny sabatrao mahery Jesosy ô, ilay sabatrao Jesosy ô nampatapaka ny lohan'izy ireo, ny sabatrao Jesosy nampatapaka ny lohan'izy ireo. Eto koa dia nitroka Jesosy ô ny fanahy rehetra maka endrika biby, na alika na saka na liona na boa, niniana ny endrikany, fahavalo maka endrika biby dia efa dorako amin'ny afonao Jesosy ô, dorako amin'ny afon'ny Fanahinao Masina, ravaravako amin'ny afon'ny Fanahinao Masina, afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro ny saka ny alika, ny leopard, ny lion, izay rehetra maka endrika biby rehetra Jesosy ô, efa dorako amin'ny afonao, dorako amin'ny afonao, dorako amin'ny afonao, ny afonao mandoro, ny afonao mandoro, ny afonao mandrava, ny afonao mandrava, haleloia. Eto koa izay Jesosy mbola nitroka Jesosy ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano, ny esprit rehetra avy any anatin'ny rano, Jesosy ô, ny afonao ilay afo mahery, ny afonao dia afo mahery mandoro, mandrodana, mandrava, mandrava Jesosy ô, ny asan'ny ténèbres rehetra avy any anatin'ny rano, izay rehetra programme izy ireo Jesosy ô, tady hanafoka ahy Jesosy amin'ny ara-panahy dia efa atoloko amin'ny afonao, ravako amin'ny afonao, ravako amin'ny afonao, ravako amin'ny herinao, ravako amin'ny sabatrao Jesosy ô, izay rehetra plan omanin'izy ireo rehetra Jesosy handavoana dia efa atoloko amin'ny afonao, atoloko amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Seka raba baba, eka raba seka raba baba baba, eka raba seka raba karaba seka raba baba. Tous les esprits des eaux, papa, des sirènes des eaux, des Jézabel, des reines de la côte, tous les esprits des crocodiles, des poissons, je les détruis par ton feu, papa, détruis-les par ton feu, papa, détruis par ton feu, papa, l'épée de ton épée, l'épée de l'Éternel, les détruis, les décapiter, les petits morceaux, papa, tout ce qui vient de l'eau, papa, il ne peut pas m'attaquer, il ne peut pas me trouver. Et ton sang les brûler, le sang de Jésus les brûler, le sang de Jésus les brûler. Les feux, les feux, les feux les brûler, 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 tous leurs attaques, tous leurs programmes, tous leurs réunions, tous leurs attaques, toutes leurs condamnations. Je l'annule au nom puissant de Jésus. Je l'annule au nom puissant de Jésus. Je l'annule par ton feu, papa. Je l'annule par ta puissance, papa. Je l'annule, ils n'ont pas puissance plus que toi, papa. Tout ce qu'ils ont préparé dans les ténèbres, je l'annule, je les détruis au nom puissant de Jésus-Christ vient de Nazareth. Alléluia. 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 Tout leur a fait détruire au nom puissant de Jésus. Amin'izao fotoana izao droka ny fanahy manambadika ny esprit des femmes de nuit, hommes de nuit. Je les détruis au nom puissant de Jésus. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Loin dans ma vie, loin dans mon âme, dans mon esprit. Vous ne pouvez pas me visiter, me toucher au nom puissant de Jésus. Les faits de brûler, je suis temple du Saint-Esprit. Je suis temple du Saint-Esprit. Tout ce que vous avez me condamné dans les rêves, dans les visions, au nom puissant de Jésus, je les détruis tout ce que vous m'avez. Condamné dans les rêves, les rêves que je ne connais pas, les rêves que je ne souviens pas. Je les détruis au nom puissant de Jésus. Je les détruis, tout ce que vous m'avez fait entrer dedans. Je l'annule, je les détruis au nom puissant de Jésus. Par l'effet de Saint-Esprit, par l'effet de Saint-Esprit, tout s'est annulé, tout s'est annulé. Tout ce que vous avez me condamné, je l'annule au nom puissant de Jésus. Toute la langue qui vient me contre au nom puissant de Jésus, je les détruis, je les détruis, je les frappe par la puissance de l'Esprit de Dieu Tout-Puissant. Alléluia. Alléluia. Amin'izao fotoana izao. Mbola ao anatin'izany antsika androaka ny fanahy fahatezerana, fanahin'ny fahakiviana, tsy fahazotoana, hakamoana, izany rehetra izany plan diable daholo andavoana antsika raha avahantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta. Jesosy ny fanahy fahatezerana rehetra, fanahy mitondra fiampangana rehetra, fahakiviana, tsy fahazotoana, fankahalana, torako amin'ny afonao Fanahy Masina, torako amin'ny afonao Fanahy Masina, qui est ton fait depuis le nom puissant de Jésus, les détruisent au nom puissant de Jésus, les détruisent, détruisent papa, l'air papa, leurs attaques, je les détruise, leurs attaques, je les détruise. Je les renverse les autels, je renverse les autels, je renverse au nom puissant de Jésus. Je renverse tous leurs flèches, je renverse tous leurs flèches qui sont envoyées dans mon cœur, dans mon âme, dans mon esprit. Je renverse au nom puissant de Jésus. Je les détruise, je renverse l'hypocrisie, je renverse la colère, je renverse au nom puissant de Jésus. Je les détruise, tout votre roi, tout votre reine. Je l'envoie les feux au nom puissant de Jésus. Détruise tout baba, détruise tout baba, détruise pas ton feu baba. Il y a ton feu les brûler, il y a ton feu les brûler, les feux de Saint-Esprit. Ya raba seka raba baba. Oh raba karaba seka raba seka raba. Ye raba baba baba. Oh da baba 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 baba. Tout ce qu'ils ont regardé pour me condamner, papa, je l'annule au nom puissant de Jésus. Je les détruis au nom puissant de Jésus. Ils ont envoyé les flèches de la colère. Ils ont envoyé les flèches de jalousie. Ils ont envoyé les flèches d'hypocrisie. Je l'annule. Je l'annule. Je l'écrase. Je l'écrase au nom puissant de Jésus. Je les détruis sans effet dans mon âme, dans mon esprit, dans mon corps, dans mon cœur. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Car il est puissant. Il est au-dessus de tout. Tous les démons genoux fléchis de notre Seigneur Jésus-Christ vient de Nazareth. Et je l'annule tout votre plan, tout votre attaque. Je l'annule par la puissance de mon papa, par la puissance de mon roi. Alléluia. Alléluia. Basekarababa. Ekarababababababababa. E sekaria basekarababa. Amin'izao fotoana izao tsika nitroka. Alléluia. Ny fanahy ratsy rehetra. Alléluia. Seigneur Jésus. Alléluia. Androaka antsika amin'izao fotoana izao. Ny esprit de la mort, ny esprit de maladie, fanahy mitondra aretina, fanahy mitondra fahafatesana, na amintsika na amin'ny ankohonantsika dia ravantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Je les détruis, tous les esprits de mort, des maladies qui ont me provoqué au nom puissant de Jésus. Je les détruis, je les détruis, je les détruis, je les détruis, je les détruis au nom puissant de Jésus. Tous les maladies, je l'annule sans effet dans mon corps, nul sans effet dans ma famille, nul sans effet dans ma famille au nom puissant de Jésus, sans effet. Tous les maladies qui sont préparées, je l'annule les papas, je les détruis les papas, je l'annule les papas, je les détruis les papas. Seigneur Jésus, tous ceux qui sont envoyés, papa, tous ceux qui sont envoyés, je les détruis, je les détruis, je les détruis, je les détruis sur ton fait, les faits de Saint-Esprit, les faits de Saint-Esprit, les faits de Saint-Esprit, les faits de Saint-Esprit, les brûler, t'écraser, te les détruis, il les détruit ambaka rabababababa he rabababababababa. Androaka antsika ny fanahy rehetra zay ampiasainy Satana na olona io. Halleloia, halleloia. Na izy ireo miditra amin'ny alalan'olo dia ravantsika amin'ny anaran'i Jesosy ny olona rehetra ampiasainy izy ireo na amin'ny place inona io. Halleloia. Rodantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Hey, mon Dieu est puissant. Mon Jésus est puissant. Tout ce qui vient me contre, tout ce qui vient me contre, papa, tout ce qui est dans les francs-maçonneries, illuminati, occultisme, j'envoie les feux de Saint-Esprit. J'envoie les feux de Saint-Esprit qui sont aveuglés maintenant, papa, qui ne me voient pas, papa, dans leur miroir, dans leur caméra, et les feux de brûler, les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, il ne peut pas bouger, il ne peut pas marcher. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, toute votre caméra, je les détruis, je les casse, je les casse, je les casse au nom puissant de Jésus. Tous ceux qui sont dans les francs-maçonneries, occultisme, alléluia, maraboutage, au nom puissant de Jésus, mon Jésus est puissant, mon Jésus est roi, mon Jésus est fort. Je les détruis tout votre plan, je les détruis tout votre attaque, je les détruis au nom puissant de Jésus. Il n'y en a pas de force avec vous, il n'y en a pas de force pour vous ici. Au nom puissant de Jésus, détruis-les, papa. Détruis par ton feu, détruis par ton feu, les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, les brûler, tous leurs mystiques, papa, qui ont me la nuit, qui ont me la journée. Je les détruis, je les détruis. Cache-moi, papa, dans tes mains, dans tes bras. Cache-moi, papa, qui ne me voit pas, il ne me combattra pas. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, tous les esprits qu'ils ont utilisés, papa. Tout ce qui est dans les sorciers, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth maintenant. J'envoie les feux, j'envoie les feux, j'envoie les feux de Saint-Esprit, j'envoie les feux de Saint-Esprit, j'envoie les feux de Saint-Esprit. Katabasi karababa. He karabasi karababa. Oh rababa. Oh rasekariababa. Alléluia. Les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit t'est brûlé. Les feux de Saint-Esprit, toute votre attaque mystique, au nom puissant de Jésus, j'ai dit, au nom puissant, sans effet, nul sans effet, car mon Dieu puissant plus que vous. Mon Dieu est puissant plus que vous. Toutes les caméras que vous avez mis, au nom puissant de Jésus, détruisent le Seigneur, détruisent le Seigneur, détruisent tout leur mystique, tout leur argent, tout leur papa attaques, au nom puissant de Jésus. Détruisent le Seigneur, détruisent les papa, détruisent le Seigneur, détruisent les papa. Alléluia. Alléluia. Tout ce qu'ils ont utilisé pour mon contre, papa, pour me Alléluia. Détruis, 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 détruis. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Tout les mystiques annihilés au nom puissant de Jésus. Alléluia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina amin'ny fiasanao tena. Misaotra Fanahy Masina. Alléluia. Alléluia. Amen, amen, amen. Hivavaka antsika amin'ny zavatra ampahatsiahy amin'ny Fanahy Masina. Misy zalahy kely anankiray kely, mbola tanora izy, fa tena hoe fatoran'ny devoly izy. Dia atao anaty case mihitsy, atao anaty case izy. Dia ny esprit-ny mihitsy, esprit-n'i Losifera mihitsy miditra ao anatiny. Teny mihitsy izy hoe izaho izy Losifera. Ny fanahin'ilay zaza izany fatorany any amin'ny helo, dia izy mihitsy no miditra ao aminy, dia tsy voatana intsony ilay zaza fa tena ahidy anatina toerana anankiray. Alléluia. Mampalahelo. Fa antsika hiasa hivavaka zany handroaka ny devoly ao aminy. Alléluia. Jesosy hitratsehatra. Amen. Jesosy malala. Mbola mangataka Jesosy ny afonao. Mangataka ny afonao Jesosy hiditra any amin'ny ahazotra Fanahy Masina Alexis. Alexis anarany. Alléluia. Mangataka Jesosy ny afonao hidina any amin'ny Alexis. Mangataka Jesosy ny afonao hidina any amin'ny Alexis amin'izao fotoana izao. Ny fanahy ratsy izay ao anatin'i Jesosy. Ny fanahy. Fanahy ratsy izay ao anatin'i Jesosy, ny afonao mandoro amin'izao fotoana izao, ny afonao mandrava ny asan'ny devoly rehetra, na aiza na aiza Jesosy ô, no namatoran'ny fanahiny amin'izao ora sy fotoana izao. E raba seka raba ba ba ba, e raba seka raba ba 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 ba, e raba seka raba ba ba, ny afonao mandoro Jesosy ô, ny afonao mandoro Jesosy amin'izao fotoana izao, ny afonao mandoro amin'izao fotoana izao, ka miala ao anatin'ny fanahy ratsy rehetra izay mampitondra azy, izay mampanao zavatra azy tsy mety rehetra, torako amin'ny afonao Jesosy ô, torako amin'ny afonao Jesosy ô, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anao, miala ao amin'ny elixir anao, miala ao amin'ny elixir anao, miongotra ao amin'ny elixir anao, miala ao anatiny ianao, miongotra ao anatiny ianao, miala ato anao amin'ny anaran'i Jesosy, tsy manan-kery amin'ny elixir anao, tsy manan-kery amin'ny elixir anao, rava ny asanao rehetra, Voronga ny hitanao rehetra, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, miongotra ao anatin'ny Alexia ianao, tsy manan-kery ao anatin'ny Alexia ianao, ny hery ny afonao Jesosy, Jesus, Jesus, ny hery ny afonao Jesosy hiditra ao amin'ny, hiditra ao amin'ny Alexia, ny hery ny afonao Jesosy, ny hery ny afonao Jesosy, handravarava ny asan'ny demonia rehetra, ny asan'ny Belzeboba rehetra, dorako amin'ny afonao, dorako amin'ny afonao. Miaro amin'ny Alexia anao, miaro amin'ny Alexia anao, miongotra amin'ny Alexia anao. Raisiko amin'ny finoana izany Jesosy ô. Fa Ianao hidina any amin'izao fotoana izao. Ianao hidina any hanapatapaka, hanapatapaka ny gadra rehetra, hanapatapaka ny fatorana rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Miaro amin'ny Alexia anao, miaro amin'ny Alexia anao, miongotra amin'ny Alexia anao, miala ataonao Satana. Fahavalo efa resy ianao, fahavalo efa resy ianao, any an-davaky ny helo. Any anjara toerana misy anao, tsy manan-kery amin'ny Alexia ianao, Fanahy, Fanahy Masina, Fanahy mahery ianao, ny afonao hidinao amin'ny Alexia, ny afonao handoro handrava ny asan'ny menarana rehetra izay ao anatiny, doro ny afon'ny Fanahy Masina, doro ny afon'ny Fanahy Masina, Fanahy menarana rehetra, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anao, afon'ny Fanahy Masina mandoro anao, Alléluia, merci Saint-Esprit. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Tsy haiko ny Fanahy Masina mampahatsiahy anany. Mampahatsiahy anany le zaza. Alléluia. Fa tena mijaly le zaza ampijeren'ny devoly. Afaritra amin'ny toerana anankiray. Tsy voatana intsony. Tahaka an'ilay fanahy izay ny fanahin'ny legiona izay tao amin'ilay zazalahy. Alléluia c'est ça je vois la mer Alléluia Seigneur Jésus que ta puissance les descend vers eux et tous les esprits qui est dans le corps de Alexis Baba il va jeter dans le fer Baba dans l'enfer il va brûler dans l'enfer l'effet de ton esprit Papa l'effet de ton esprit Papa L'effet de ton esprit, papa, les brûler, les brûler, sortez, sortez-vous dedans, sortez-vous dans les côtés, Alexis, sortez-vous dans les côtés, Alexis, sortez au nom puissant de Jésus, sortez au nom puissant de Jésus, et les faits vous brûler, les faits vous brûler au nom puissant de Jésus. Alléluia. Amen, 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 amen. Alléluia. Na dia lavitra ary tsika. Dia miasa ny herin'ny Fanahy Masina. Tsisy distance eo amin'i Jesosy. Tsisy distance. Haleloia. Hiasa ny Fanahy Masina. Aheno vaovao tsika fa hiasa ny Tompo. Hanafaka azy. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina ho vavaka rehetra nasandratsika teto. Ho an'izay rehetra manana olana, manana vavaka rehetra. Jesosy hanokatra varavaran'ny lanitra amin'izy ireo ka hivaha ny olana rehetra, ny problème rehetra, ny aretina rehetra, ny fatotra rehetra. Aleloia, misaotra Jesosy, misaotra Dada malala. Amen. Misaotra an'i Jesosy ny amin'izay vavaka nasandratra antsika rehetra teto, fiderana, fanandratana. Amen. Ny combat spirituel, ny tenin'Andriamanitra, ny fahafenoan'ny Fanahy Masina. Amen. Tsy vitantsika izany fa ny herin'ny Fanahy Masina niaraka amintsika teto. Aleloia. Misaotra an'i Jesosy tsika amin'izao fotoana izao. Misaotra azy tsika andry. Amen. Rainay tsara indrindra any an-danitra ô. Misaotra mankalaza Anao izay nifanatrehanao teto. Misaotra Jesosy ô fa nanatrika anay Ianao. Misaotra Jesosy amin'ny valim-bavaka efa azonay. Jesosy ô. Eto koa Jesosy dia mivavaka ho an'izay rehetra manaraka an'izao video izao. Ny manana olana, ny manana aretina, ny manana adin-tsaina, ny faritra ataon'i Satana rehetra dia efa miantso ny anaran'ilay Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta aho Jesosy. Hivaha ny olana rehetra, hivaha ny faritra rehetra, ny olana, ny problème rehetra hiditra an-tsehatra anao Jesosy ô, ka hanamaivana an'izany ary hamaha an'izany Tompo malala ô. Ka dia misaotra Tompo ô, mankasitraka Jesosy malala ô. Averinay any aminao ny voninahitra, ny laza hatramin'ny taloha indrindra ho mandrakizay. Misaotra Jesosy. Aleloia. Apetrakinay aminao Jesosy ô, ny alina mangina anay Jesosy ô. Apetrakinay am-pelatananao, omenao torimaso voavela heloka. Apetrako am-pelatananao ny programa rahampitso rehetra. Eo am-pelatananao izany Jesosy ô. Ianao Jesosy ô, miaraka amiko hanome hery ahy ny amin'ny fizarana rehetra izay mbola atao, ny amin'ny asanao Tompo ô. Misaotra Rainay tsara indrindra ô. Amen, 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 amen. Deraina Jesosy a. Deraina ny Tompo. Aleloia. Na dia eo ny tafika, ny amin'ny connexion, ny amin'ny jiro dia isaorana ny Tompo fa mbola afaka antsika namita hatramin'ny farany. Ny fotoanantsika dia rahampitso rahampitso hariva. Aleloia raha sitrapon'ny Tompo mety hanomboka vidéo ny live-tsika raha sitrapon'ny Tompo izany. Live vidéo. Vavaka samihafa, indrindra ny fangatahana ny fahafenoan'ny Fanahy Masina no haintsika mandritra ny herinandro sisa. Satria mino aho le 5 tapitra ny vavaka fadikana antsika, dia mandritra ny herinandro io izany tsika dia hangataka ny Fanahy Masina izay nangatahantsika rehetrarehetra teto hameno antsika. Aleloia. Angatahantsika ny Fanahy Masina hameno antsika 100%. Aleloia. Ho feno tsika. Amen. Ho feno vavaka samihafa ny rahantsika. Vavaka ny hafa ihany koa izay rehetra mangata-bavaka rehetra na aiza na aiza ho haintsika ao daholo. Aleloia. Da misy ihany koa fijoroam-bela ho haintsika ao daholo. Amen. Ny Tompo handamina ny programa. Isaorana Jesosy. Isaorana ny Tompo dia manaraka an'izay ihany koa mety hizara eto aho rehefa avy eo izany ny amin'ny révélation rehetra nomen'ny Tompo satria presque alahady aho malalaka. Amen. Dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany, ho Azy hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Amen, amen, tahin'i Jesosy daholo tompoko. Alléluia.